Tafaraka indray isika ato anatin'ny fandarana Miara Manonja miainga eto amin'ny MBS Nospatrana ary arahanao ihany koa amin'ny alalan'ny Radio Mada FM zato teboka valo mazava loatra eo ihany koa ny radio FM 5 teboka efatra ary eo ireo tambazotra serasera maro samihafa afahanao ihany koa manaraka an'izany fandarana izany. Ny voalohany teny aloha dia isaoran'ilay nahary satria nomeny herinandro vaovao indray isika, nomeny andro vaovao amin'izao alatsinainy izao. Midiky zany fa mbola misy ny adidy sy ny andraikitra izay miandry atsika mianakavy amin'ity firenena malagasy ity. Anterina ny arabo ambam-pirarintso ho anareo rehetra na ho an'ny atontoerana na ho an'ny avy any ivelany. Tsy misy ankanavaka ny araba fa dia ataotsika araba mafoka be, araba ny manjaka miadana ka dia samy mahazo an'izany ny ambany lanitra. Iaraka etontsika mandritra ny ora roa mahery ka ao anatin'izay no hitondrana aminao fanazavana momba ny raharam-pirenena, fitondrana ihany koa ny famakafakana maro lafy ao anatin'ity fandarana Miara Manonja ity. Tsy hoe famakafakana amin'ny savona, tsy hoe resaka manidina fa famakafakana resaka izay momba ny fiainantsika mianakavy ihany no eto ary inona moa no katsahana? Ny katsahana teny hoe mba ho any amin'ny tsaratsara kokoa ny fiainantsika mianakavy satria raha ny taremarika mivoaka amin'izao fotoana izao ho an'ny Madagasikara dia tena mbola reraka dia reraka izany fanjakana malagasy izany ka mitaky adidy, mitaky andraikitra izay toe-javatra izay indrindra ho an'ny aty amin'ny mpanohatra satria tsy avela andeha fotsiny amin'izao ny fiainan'ny malagasy sy Madagasikara. Rehefa hita hoe misy tsy mety, rehefa hita hoe misy zavatra tsy maintsy kianina, rehefa hita hoe misy zavatra tsy maintsy ahitsy, ary zay indrindra ny fotom-pisin'ny Miara Manonja miainga eto amin'ny MBS Miara Manonja MBS Radio Mada. Toy ny mazatra dia misy ny mpisehatra eto amin'ity fandaran'ity ifandimby eo na olon-tsotra, olom-pirenena na solombavamboaka ihany koa na mpanao politika fa dia ny fanirina dia ny hoe hiaraka eto isika mandritra ny ora roa mahery araka ny nambara teo fa ny rira zafy manatany. Dia miraba ny mpanaraka antsika amin'izao fotoana izao rena Rabe Mananjara, miraba anao ihany koa, miraba ny teknisiantsika ao ambadiky ny sary sy ny feo amin'izao maraina ny latsinainy fa 7 ny volana Oktobra 2024 izao. Miraba antsika rehetra any ampitan-dranomasina any na aiza toerana andraisantsika ity fandarana Miara Manonja ity ho anareo izay manaraka amin'ny alalan'ny YouTube ho amin'ny FB ihany koa amin'ny tambazotra sosialy dia isaorana atrany manjoy anay. Izana ho fitintsika angamba rena Rabe Mananjara ny tranga mbavao tao anatin'ny 27 ora ho an'izay zavatra ny tranga teto anivon'ny firenena alohan'ny hidirana ho an'ny tapany voalohany andraisana reo vahiny tompotrano atao anatin'izao fandarantsika izao. Raha ho atombotsika ny tamin'ny majanga zany dia vita tamin'ny lakamisy sy ny zoma teo ny redynamisation ny antokotiko Madagasikara. Vita ihany koa ny fiona ny RMDM zay tamin'ny vahoakan'ny majanga izy ireo zay ny tafa sy ny dinika ny raharam-pirenena ary nilaza ny votoatin'ny fehi-kevitry ny fiaonam-be nasionaly ny mpanohatra no taterahana tetsy bypassy tamin'ny 17 sy 24 ny volana Jolay lasa teo. Rehefa avy eo moa tsika mbola handray ny solombavamboaka Alain Ratsimbazafy zay solitenan'ny Miara Manonja tany antoerana niaraka tamin'ny solombavamboaka Mamirabendrina ary dia resaka ny ambangivangony zany diany izany izy ireo fa fahombiazana aloha zany raha azo amin'ny tenanazy fa amin'ny akapobeany ihany koa rena Rabe Mananjara dia vita ny fifidianana teo anivon'ny olavitry ny mpanao gazety teto Madagasikara. Ilay fifidianana natao amboletra arak'izay napetipety ny fanjakana izany mazava ho azy nandresy ny kandida tokana zay natolotry ny fitondram-panjakana na dia eo aza ny fanadiovan-tena ny fitondram-panjakana sy ireo pomba ny fitondram-panjakana ny amety ny lazana fa tsy kandida izy ireo izany kandida zany dia ny baribary izany satria dia saika nomena zay tombony manokana izay ny kandida zay natolotry ity fanjakana ity ary tsisy mififaninana taminy ary na ny fomba nandraisana tany amin'ireo faritra rehetra aza dia nisy zay fomba zay
tsy de mahazatra loatra eo amin'ny lafy mpividianana satria tao ny fitaterana, tao ny fanomezana sakafo manokana ho an'ireo mpanao gazety hiatrika izany fividianana izany, ary fantatra fa misy dia tsy mpanao gazety nampidirina tao anatin'ny listra ireo ifidy zany na nifidy tamin'ny sabotsy lasa teo. Dimanjato sy arivo manerina Madagasikara no mpanao gazety voatondro fa voasoratra ao anatin'izany listra mpanao gazety izany, ary dia kara-panondro no nentina nandeha nifidy tsy araka n'izay fa nahazatra hatramin'izay de hoe ny karatra matianina maha-mpanao gazety no nanaovana ny fividianana. Ny teny ny vato fotsy Rina Rabe Mananjara satria ho an'ny faritra Analamanga dia marobe ny vato fotsy tamin'ity fividianana ity, akoatra n'ireo fahavitrihan'ny tahan'ireo mpandatsabato satria 5.7 isanjato fotsiny ny taham-pahavitriana izay nandratsabato ho an'ny faritra Analamanga. Misy dikany lehibe zany ho an'ny antson'ny fanaovan-gazety ho hitantsika eo ny fivoarana fa tetsy ankilan'izay ny cellule de crise dia nanangana ilay rafitra mahaleo teny araka ny nambaran'izy ireo ary manohitra izany fividianana izany. Fa ny hetsika fahatelo nyty asa fanaovan-gazety ity dia fantatra ihany koa ny solotena ny mpanao gazety ao anatin'ilay voamera-pirenena mahaleo teny ho an'ny fividianana dia Marc Antoine zay avy amin'ny vondrona MATV. Fa ny fararam-baovao tamin'ny faran'ny herinandro teo ihany koa dia ny redynamisation ny antoko tiako Madagasikara ho an'ny faritra Avaradrano iny zany de tany fiferana tany commune ambanivohitra ao anatin'ny distrika Avaradrano no nanantanteraka izany ny ekipan'ny Jery Randrimbolaina solombavambahoaka ny Madagasikara izay voafidy tao amin'izany distrika na Avaradrano izany. Tonga maro ny vahoaka teny amin'ny fokotanana Tsararay nanamafy ny fahavitrihan'izy ireo, hanamafy indray ny antoko tiako Madagasikara ary teo ireo mpikambana teo aloha, teo ireo tanora, teo ireo vehivavy ao anatin'izany antoko izany. Fotoana izay nieritreretana indray ny hanomezana tanjaka sery ity antoko tiako Madagasikara ity ao anatin'izany commune feferina izany, ary fahavononan'izy ireo ny hametraka indray sy ny hiverina indray eo amin'izany endrika ny fitantanana ny fiainan'ny firenena izany amin'ny alalan'ny filoha nasionaly ny antoko tiako Madagasikara dia marka Ravalomanana izany. Fa tetsy amin'ny commune Pitatafika ihany koa ny député Alain Ratsimbazafy no niaraka tamin'ireo mpiaradia aminy nanantanteraka izay famelomamaso ny antoko tiako Madagasikara izay tao amin'ilay hôtel Atsimbohatra no nanantanteran'izy ireo izany, ary dia feno hipoka ny trano tamin'ity fiaonana ity ary nametrahana ny comtim sy ny vehivavy ao anatin'izany commune izany. Akoatr'izay dia ny vaovao lehibe dia nisy ny fitokanana ny Analamanga Park zany, raika amin'ny 30 kilometatra mialana Antananarivo no misy izany ao anatin'ny distrika Natsimbrano. Ny tantaran'ity Analamanga Park aty dia tamin'ny taona 7 no vita ny fitondrana Marc Ravalomanana izany toeram-pitsangatsanganana sy fialamboly izany, ary ny chef de région Pierre Manganirina no nikarakara izany tamin'ny fotoanandro. Nisy ny fotodrafitrasa tahaka n'ireo fivarotana ny asa tanana ho an'ireo malagasy izay mandeha amin'ny lalam-pirenena fafito satria izay mihitsy ny tanjona de hoe ahoana ny janonana eo Analamanga Park izany. Misy ny hôtely tamin'izany fotoanandro izany, nisy ihany koa ny tsehatra maintso fanaovana fampisehoana, misy ny bungalow, misy ny terrain na baskety, misy ny terrain na pétanque, misy ny terrain na foot, ary misy ny piscine tamin'izany fotoanandro izany, sy toerana izay mahafinaritra ny alokalofana izay nanaovana an'ireny fialamboly tahaka ny biara sy ny baby foot tamin'izany fotoanandro izany. Ny zavatra nitranga nefa taoriana ny fanonganana mpanjakana dia marobe tamin'ireo fotodrafitrasa no simba ary tsy nisy nijery, ary dia io zany ny fanjakana de tsy afaka hiteny fa izy ireo no nanorina ifotodrafitrasana Analamanga Park io fa nanatsara nataon'izy ireo, saingy rehefa nanatsara moa ny fitondram-panjakana dia tsy menatra akory nandoko ny ty Analamanga Park ity ho an'ny lokon'ny UM izay notokanan'Andriamatoa André Rajoelina niaraka tamin'ny gouverneur tamin'ny faran'ny herinandro lasa teo. Fotodrafitrasa vita n'Andriamatoa Marc Ravalomanana sy ireo mpiara-mitantana aminy tamin'izany fotoanandrano, ary tsy noeraoerana, tsy nidedahan'ny filoha Marc Ravalomanana nitokanana zany fa napetraka tamin'ny fitantanana ny lehibe ny faritra satria fanana ny faritra Analamanga ity fotodrafitrasa ity, ary dia dimbiasa ny tateo reny midika zany fa tsy afa-miala amin'ny fotodrafitrasa teo aloha ny fitondrana amin'izao fotoana izao, saingy tsy dia afaka nibitaka sy noeraoera moa satria fotodrafitrasa efa nisy teo aloha no noatsaraina saingy nolokoina amin'ny volony orange sy UM fotsiny zany amin'izao fotoana izao. Tsara ho fantatry ny vahoaka izany satria efa nitsinjo lavitra ny fitondrana tamin'izany fotoanandro izany. Ny farapariny angambany Miara Manonja dia
ny zavanitranga omaly teny Ambatobe tokony tamin'ny efatra ora latsaka fefandeo eo dia ny alalalana zany atao anatina fiolanana ny fiara zay nanaradi ny filoham-pirenena ka voalaza tao anatin'izay voalaza hoy isika satria dia mbola manjavozavo ny tena filazam-baovao ofisialy tamin'ity raharaha teny Ambatobe ity ny amin'ny hoe akiziny epita ve sa akizy voadona zay nisy ireo miaramila zany rehefa nisy fiampitana araka ny fampitambavao samihafa dia niala tao anatin'izany fiarakodia nitondra na nanaradi ny filoham-pirenena izany zay fiarakodia farany moa izany ao anatin'ny fanarahan-devitra an'izao na ny convoi na ny mpanaradi ny filoham-pirenena izany voalaza tao anatin'izany fa dia nisaoty tao anatin'ity fiarakodia ity ireo miaramila efatra ka nahadona sivily teo amin'ny enina teo eo tao anatin'izay zany de dimy ny ankizy iray ololehibe zay voadona nentina avy hatrany teny amin'ny omi izy ireo ary voalaza fa nisy ny fitsaboana zay noraisy ny fanjakana antanana manjavozavo ny vaovao mahakasika ity raharaha ty ry Narabe Mananjara satria dia ny tsy fanekena aloha zany eo am'ireo mpanohana ny fitondrana ny amin'ny hoe nepita na tsy nepita ny tsy fanekena ihany koa na tsy filazana marina ny amin'ny hoe firy marina no nisaoty ao nisy ny laza fa efatra ao nisy ny laza fa roa araky ny nambara teny anivony zany hopitaly izany ary misy hatram'izao de hoe mbola tsy fantatra ny taona n'ilay miaramila fa efatra zany zay voatondro zany fa naratra tao anatin'ity raharaha ty milaza moa zany fa andray tanana ao anatin'izao raharaha izao ny fitondram-panjakana ary dia lojika zany fa tsy zava-baovao akory fa ny endriny fotsiny tokony ho fantatra dia ny lalàny famovozana sy ny tsy tokony isin'ny fanambaniana satria misy mivoaka indray rina ny toetra mamoetra ny mpanohana ny fitondram-panjakana ao anatin'izay fanambaniana ny olona zay efa maratra no nambaniana hoe tsy mahay mepita vendrana dia mampalahelo zany tsy mahagaga moa zany fa fisaina mpanohana fitondra fanjakana hatrany hoe 6% imbécile dondrona zay zao no mitondra sinsisa hatramin'ny hoe resaka CVO tsarotsika tsara dia nambarana vadina ministra ny amin'ny hoe avelao any faty any zanakareo rehefa tsy isotron' zany CVO zany fiainany fitondram-panjakana ny fanambaniana ary tozary efa nahazatra tao anatin'ny telo taona latsaka zany saingy everitsika kosa fa maha-olombelona de tafahoatra mety zany rehetrarehetra izany zay raha bangona ny valambe efapolo ora ry Narabe Mananjara akoatrany hoe resilava ny baolina nitranga teo Mahamasina satria resindray zany ny CFFA resy ny Interclub ny Angola tamin'isa telo ny ohatra raha ny vaovao tamin'ny farany herinandro ry Narabe Mananjara eny ary zany no sationan-javatra misy eto amin'ny firenena ataontsika hoe tsy mahagagy zany satria ny any amin'ny fototra mihitsy no misy tsy mety ary rehefa ny fototra no misy tsy mety sy hoe raha efa lalàna fototra no tsy ajaina de tonga daholo izao rehetrarehetra zao mbola misy fanampiny ihany koa toy ny hoe rovina ny orana vao ilatsaka ahoana ity rano tapaka lava ity raha ny eto Antananarivo manodidina Antananarivo aloha zany no resahana raha ny any avaradrano eny dia efa nandritran'ny andro maromaro zay no tapaka ny rano ary rehefa tapaka ny rano dia misy fiatraikany ratsy de ratsy eo amin'ny fiainan'olombelona zany satria ny rano tompoko no fiainan'ny olona ka rehefa tsy misy ny rano de tsy afaka misasa tsy afaka misotro tsy afaka mikarakara ny fambolena fantatry ny fitondrana zany fa tsy hoe zavatra tsy fantatra akory ka maninona lay rano no tsy misy kanefa etsy andaniny dia atao daholo zao fisehoana ivelan'ny rehetra izao miseho hoe tsy miseho ery alefa ny communication alefa miseho télé alefa ny vaovao isan-karazany mandeha amin'ny radio vaovao izay lazaina hoe izay mapetipety ny régime amin'izao fotoan'izao fa le tena fiainam-bahoaka isan'andro ivoahan'ny olona hitadiavany vola ivoahan'ny olona ny tokantrano mba hoe ahafahana miaina toy ny olony rehetra dia any mihitsy no misy tsy mety ary any no vo zany ka io moa resaka rano efa notenenina foana fa asa raha mba misy miaino ve any ananinaniny sa tsy misy miaino satria ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoan'izao raha mbola tsy teo amin'ny fitondrana izy de name fanantenana isan-karazany mihitsy ary rehefa tonga amin'ny propagande tompoko de ohatran'ny lasa anjely daholo izay miseho télé
izay miteny amin'ny radio, izay mandefa atao hoe fanambarana isan-karazany amin'ny alalan'ny gazety zany mba hoe istonana n'lay olona mba androtsabato ny vahoaka malagasy tompoko tsy natao fakambato fotsiny fa rehefa azonao ny vatony de omeo azy izay tambony avy aminao zany ary izay no ho izy ka izay tambon'izay ve dia tsy fitsindrano rehefa azo ve ny vaton'le vahoaka dia ny tambony omena an'le vahoaka tsy fandripahalemana rehefa azo ve ny vaton'lay vahoaka amin'ny fifidianana ny tambony omena an'lay vahoaka de fifidianana fanafody lafo rehefa azo ve ny vaton'lay vahoaka tamin'ny fifidianana ny tambony omena an'lay vahoaka de fiakara mbidiny PPN sy ny zavatra ilaina amin'ny fiainana andavanandro tsy ho tenenina intsonina hoe tsy fahazahoana karama tsy fahazahoana ny atao hoe tambony izay tokony ho azo amin'izany rehetrarehetra zany fa dia ny fantsahana ny lalam-panorenana no hita sy izao zavatra atao hoe tsy mety rehetra izao ka izany no antony tsy maintsy tenenana ny somaly namana ny teny efa eto akaiko eto ny mpanao politika sady ao anivon'ny RMDM ialay Andremse zay hitondra fanazavana ihany ko izy momba ny rahapirenena fa omaly zany nisy namana ny teny hoe nareo ane raha iteniteny eo foana azy dia mbanganareo misy mihaino fa jereo ty fiainan'ny malagasy de hoy ny teninay manao hoe tsy maintsy miteny satria rehefa tsy miteny ianao dia ananantsiny eo amin'ny taranaka ananantsiny eo amin'ny tantara satria rehefa mandalo eto amin'ity tany fandalovany ity dia aleo mametraka zavatra tsara tompoko toy izay zavatra ratsy no ipetraka ao anatin'izany tantara izany tia hoe rehefa anyarina any ny taranaka zany manontany hoe inona mba nataonareo satria izao zavatra nisy zao zavatra nisy zao zavatra nisy de izay lay anahirana rehefa any aorinany izany ka samy tsy te ho tratran'ny tsiny ny tsirairay ary zay no tsy maintsy itenenana na inona atao hoe fanakianana etseroa tsy maintsy tenenina ny tsy mety ary tsy maintsy ahitsy ny zavatra tokony ahitsy tsy maintsy ataony tsikera satria mifandarana takanytony de tsy natao isafosafona akory ary tsy maintsy vakina bantsilana izay hoe zavatra tsy mandeha araka ny tokony ho izay na eo amin'ny lafin'ny politika io na eo amin'ny atao hoe raharaha atao hoe mahakasika atoko na mahakasika mombanina ty amin'ny société civile na amin'ny fitondram-panjakana io na ninona eny amin'ny fiarahamonina de tsy maintsy tenenina zany satria mahatony firenena hafa any velany mandroso dia izay fanarahana ny disiplinina sy ny hoe fepetra efa napetraka ka ny fanarahana ho arahana izay no fototry ny fandrosoana tompoko fa tsy misy an'izany hoe fandrosoana mandehgona fotsiny amin'izao zany ny mazimazi tsy misy raha eo miresaka fitondrana amin'ny fanjakana ny resaka miracle monami tsisy an'izany fa izay atao ihany no miteraka fahavoazana na miteraka fandrosoana eny ary efa eto alay andremiseza izay eo anivon'ny RMDM sady mpanao politika ihany ko faly miarabanao tompoko tonga eto indray ao anatin'ny fandarana Miara Manonja mazava loatra va dia tondra famakafakany ianao sy faneho-kevitra ihany ko momba ny rahapirenena andao ary miarabanao namana rina atao Miara Manonja de miaraba koa ny vahoaka rehetra mihitsy mijery sy mihaino ny fandarana na amin'ny televizion zany na amin'ny radio diso hevitra ianao raha milaza hoe menimeninao nareo fa tsisy mpihaino fa raha ny vaovao azoko aloha amin'ny olona ombenimbeny mandehandeha de tena be de be mpanaraka ary be de be mpihaino ty fandarana ity ary efa ohatran'ity fotsiny sisany hoenon'ny olona amin'izao fa efa misy efa hitan'ny olona ny sasatsasany hoe mandany andro fotsiny amin'ny fanaratsiana sy amin'ny ity mandroaora amin'olona hafa tya ty mangaringarika tya fa le vahoaka mila zavatra tany hevitra mazava hoe inona mitranga eto aminay inona mahatonga ny fahorianay zay neny de davintsika eo fa tsika malagasy ray ihany tsika atao anaty nosy tsy azo tapahana amin'ny ety io tsy azo atao ninina io
zany ny zava-misy fa samy malagasy ary raha ohatra ka tsisy ny sampona de mitovy daholo ny passeportsika aloha sy ny kara-panondro fa asakasak'ireo manana ny apa zay afaka mitsoka rehefa tena mavo mikidrakida de maka avion zay de miala eto Madagasikara fa raha ny tenanay manokana de tsy manana afa-tsy passeport tokana sy kara-panondro tokana eto na eto aka noho zany zay de tonga de zay mitsanga fa tonga zay fa fotsiny a sopirenena malagasy sika manaraka ny lalàna misy ny lalàna tena izy ary tsika tsy maintsy misy sotoavina na fanaovan-gazety ary fa tsy de hoe opaopaina dôla raha be tsy hitako mihitsy zay idiratsika am'izany molotry zanina sy molotry Nicole zany tsy aty amitsika aty amin'ny Miara Manonja aty ny manao an'izany fa itsika tongeto hiavy-devitra raha-pirenena rehefa be loatra ary ny tokony ho tenenina ka inona ny andanina andro am'izany amin'ny zavatra tsy mampandroso ary tsisy tombontsoa ny vahoaka malagasy zay ny tondrako ny resaka voalohany tsika tsy miova mihitsy ny fomba fanaovantsika ny ravitra mba tsy le olona miteniteny foana de manao tatasika ozy fitenin'ny tanora mahatombokotsika any amin'ny fitondram-panjakana de alefatsika makany amin'ny vahoaka fandray daholo mba ho faranantsika aty amin'ny tenatsika am'izay ahoana moa zany le fanoherana sy le RNDM sy zay rehetra ao a maranantsika amin'ny fandarana hatrany hatrany zay foana ny etitsika namanarina rehefa etitsika amin'ny rahalahy am'izay mora ny andraisan'le vahoaka zay zao zany le rafitra fa io koa mantsotra manao dissertation ihany na manao rédaction misy mba fipetrapetraka le zavatra ho tenenina fa tsy rediredy fotsiny eto isan'andro tsika amin'ny rahalahy fa lasa mono aminay na le vahoaka inona koa ary ty ohatran'ny zavatra tsisy dikan'izany ka nomboratsika azy amin'ny fitondram-panjakana efa lazainy namana faniry teo reko ny amin'ny akapobeny zany lazainao zany kireko fa ny zavatra tsapa amin'izao fotoana zao de hoe miverina any amin'ny ohatran'iny amin'ny 5-7 no fomba fitondranya misy am'izao fotoana zao tsy haiko na le mpanolotsainao no le olona tany amin'ny 5-7 no alaina ny taranany sy ny zay mbola velona de mandeha makany le raha zany hoe fomba misy tanora zao mbola tsy teraka tamin'ny 5-7 tamin'ny andron'ny ministre ny intérieur en Piportos zany no ohatra ny hitako tazako zao ka saritsarina demokrasia no apetraka zay ny samy ko ohatranako anao vao miresaka teo hifidy ny filohany ho lafitry ny mpanao gazety tsy hitako zay olana am'izany na rakoto ny lanao rahabe inona mamaimay anao hiazakazaka ho tsy maintsy mpanoana ny fitondram-panjakana no ao fa inona to vitan'ity ho lafitry ny mpanao gazety aninona sa eritseritsy ny efa angalatra indray raha misy fifidiananao de ireo no terena moka vaovao tsy marina tsy hitako mihitsy raha anao ny vaovao marina ianao tsy tokony hisy olana zany fa zay olona lany lavitry ny mpanao gazety zay raha tokantrano ny mpanao gazety de tokony avelanao lany a soma tsara ho hitan'ny vahoaka hoe ay mandeha amin'ny tokony ho izy a ny raha fa de anaovana sinema efa 4 volana zao nareo niady an'io tao nananganana cellule de crise anao zavatra tsisy dikan'izany de eritrereto am'izany no voatery nanganana cellule de crise misy mitabataba anao an'izao satria nahoana satria krizy ny asa fanaovan-gazety satria le fanaovana asa fanaovan-gazety de eo atao tery vaimanta fotsiny andeha hitodika akany am'le fitondram-panjakana taony ny zavatra atao ina ny ilana zany ny roapately ny gazety eto Antananarivo efa anao daholo no ny volany ampelantananao ny radio miteny rehetra efa anao daholo ka atao inona koa no lafompanao gazety fa entony le adalana rehefa manao lalakitakisoso re tontondro zatra mivokona ozy ny any amin'ny baiboly de io manaonao foana io ho hitan'ny vahoaka io aloha ny vahoaka ny tsara fa ho tsarainy vahoaka io fa tsy matohatra ny vahoaka na manao no lafo mpanao gazety président efatra anao ary anao a rehefa tsy fidy anao ny vahoaka tsy fidy anao tsony tsy mahavita tsy matery azy zany zay de fitanao an'le saritsarina na demokrasia zay efa nisy tany amin'ny 5-7 a taktika nampiasaina tany zany stratégie nampiasaina tamin'ny andron'ny président Ratsiraka zany a andotonan'le loham-bahoaka zany adodonana an'le vahoaka mba andeha hifidy any amin'le eritreretiny dikan'izany efa matahotra ianao me efa manao sondage ianao de mahita ho ratsy ty zavatra ty fa teritery daholo aloha izy azo terena de mbola manome ohatra ndraiky io misokafana ny radio sy ny télévision rehefa aveo zavaiko mahatonga zany rehetrarehetra ny maninona atao saritsariny hosokafana ny radio sy télévision TVM ady hevitra fa maninona raha ny mpanohitra sy ny tsy mpanohitra zany hoe ny fitondram-panjakana miady hevitra hoe avelao ny vahoaka tena ahita inona ny zava-misy ahoana ny fandehany fa avy ianao de mpanohitra sy nohatra ny tena mpanohitra sy ny tsy tena mpanohitra no asainao iady hevitra n'inona
adevitra maninona ao na ny efa ran'iny le fanasana le oaoao aby misy tonga aloha tao tamin'ny somafo za tsy nanaraka satria ohatra ny tsy hitako zay adevitra raha tsy mipanohitra sy ny fitondram-panjakana any ao manidy radio daholo ny olona ka matoa tsisy ny teny ny olona folo zany nijery ny TVM atao zay raha tsy zany efa nitabataba daholo ny olona rehetra ahoany ty zay le izy ka atao inona zay inona ny tombontsoa ho azo fa ny tombontsoa ho azo de tokana ny vola famatsiana sy ny fanampiana am'izao de amperahan'ireo vahiny zay mamatsy fepetra tokony ho fantatry ny vahoaka malagasy zany volamena an'izao hoe zay nazo zao misy fepetra o rangate demokrasia isokafo tsara io radio ny vahoaka io tokony miteny ako mpanohatra zay le any anatin'izy zany ny olo afo mpanao gazety zany tokony misy fahafahana zany satria mpanao gazety ny tokony anina fahafahana voalohany amin'ny adidiny amin'ny fanabeazana izy ny tokony voalohany ilazany zavamarina amin'ny vahoaka fa tsy ilazany zavatra lainga hany zany amin'ny fomba fijeriny azy samy manana fomba fijeriny azy io rehefa zay maha-olombelona ny olombelona de inona no atao saritsara n'le izy amitahana le fiany le firenekafa azahoana miteny eto aminay milamina fa misy demokrasia natao zao fifidianana ola fompanao gazety de nisy lany teo fongaro edondrina tsy olona midororona afitsika ny mety atao an'izany satria hoe eto manao an'izany fa ireo olona firitaona sy anjato taona nanao demokrasia reo de voafitako amin'izany tsy ho azonao ndray mivoly de ijaly ndray ny vahoaka malagasy zany ny zava-misy tokony ho fantatry ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao izay no mahatonga azy miembotra any amin'ny 5 le fomba fanao tao niaraka tamin'ny censure atao inona moa no lavitra amponao gazety ny serena mafy ohatrany anao censure na auto censure zany ianao ny baiko tena hoe azafoaka zao azafoaka ny any inona masarotra an'izany tomobile mivadika atao ambato be de tsy voaisany tena maramila naratra sy ny tena zaza maratra inona ny olana am'izany tsy hitako mihitsy zavatra tsotra kely zany ny hoe accident rehetra tonga de fantatra hoe zao tokony fantatra fa ny tomobile zay miaraka amin'ny filopirenena sy mitarika azy de tsy mandeha amin'ny fandehanana ny afainganam-pandeha zay voalaza ny lalàna alao azava mena priorité spéciale izy noho manodika an'izany tokony izy fepetra manaraka an'izay ko satria ianao amena fepetra mitokana de tokony misy fepetra manaraka an'izay ierovana ny aim-bahoaka eo fotsiny lalàna daholo zao no mametraka an'izay lalàna daholo zany tsisy zavatra hafa mihitsy asamba ny voaka tamin'ny alady magaga ihany nampisan'le accident any am'tsiziny atsina olona miala ianao atao eny amin'ny bypass paratonga any amin'ny analamanga party isaky ny 10 metatra misy maramila sy gendarme sy polisy satria nisy an'le hoe ka maninona tany Ambatobe any amin'ny be olona tsy nisy an'izany ary nanao ny asany any Ambatobe ny be olona indrindra amin'ny lalana io zay ary igny be tournandina sy be teritery tsy tany tokony natao zato miaramila ny fampitatana anakana ny olona tsy ananao marinao zany zay nytianao hoe za mandeha mafy fa sao de misy apollo 23 24 25 26 tsy hitako raha zany filopirenena rapito tsy anao an'izany vahoaka malagasy tsy hitako mihitsy vo mankara mandeha miadana mikopakopaka amin'ny vahoaka sao de mbo misy namako eny amin'ny trottoir ianao iazakazaka tsy fantatry hoe sa efa eritreritiny amonanao daholo ny vahoaka malagasy rehetra samy manana ny fitondrany tsika tsy afaka miala amin'izany zay angamba ny endrika le hoe pouvoir le fahefana amin'iny ny ampijereny efa atao daholo le fomba ratsy rehetra hoa zay ataony amin'ny dictature zay nge le dictature mity tam'izany tsika de mandeha fanabeazana nge tokony any amin'ny fitondram-panjakana ao venao vobeaziny efa ministre venao vobeaziny aza manompa olole ao venao votenena aza mitondratondra basy any anany zany fa tsy mety zany eo venao votenenina hoe aza miady amin'ny rakotona miady amin'ny rabe efa tara loatra fa ny ratsy fanaonao ny lasa vao maika iverinao fa tsara ataonao lamody hitondrana amin'ny malagasy zany zava-misy zany tokony ho hitan'ny vahoaka zany alao ny vahoaka ny tsara satsy manao itsika mpanohatra koa de anjelina jesosy ialako tsy ampijereto mbola ho avy ko ny tsika koa nge ndraindraiky io manaonao foana ko ohatra mipetsapetsam-bavo zany tsika efa tsy mitandrina hoe inona moa ny tena raha-pirenena inona tsy tokony ho raha-pirenena etikety indrindra am'le Facebook ty hanika ohatrany misy olo dehibe miteny aiza ny anareo ka ny anareo hoe dada maninona miteny tsara tsy lany dada ny sasany manao eraera efa milatsaka nelanelany ohatrany mananatra malagasy zany ny atoko sasany io ndray tsy fantatro aloha io ny tenen'ny olona ianao ange matetika mahita ny tapakazo kely eny amin'ny androny olona fa tsy mahita ny hazo be eny amin'ny hazo be eo amboniny tapindroanao hoe matetika raha samy antanina inona moa na tonga nyty firenena ohatr'izao ataoko fa raha mifanena amin'Andriamanitra hiakatrany misy hosahirana ihany ohatsy tonga na any amin'ny afo be ary tsy ho tafiditra
zay zany tokony sapatsapatena tokony sapatsapan'le tanindrazana ahoana moa ty tanindrazana ty ino no ataoko amin'ny malagasy fa tsy famitapitaka laveto zay zany tonga mametraka an'izany de miditra am'le tena fiaina malagasy ataon'ny fanjakana tsisy zay tsy mahita ny olona eto Antananarivo ny atongavako azy filalana eo akoron-drano asinareo raha misy miaino any le mivarotra raha manonaka mivarotra voanjo mandehandeha reo filalana eo akoron-drano mampitany frezy io fa raha indimy ineniny io namboarina sy ny solona ny trottoir sy ny solona ny zaridaina sy ny solona ny rond-point mandainga tsy anao Miara Manonja atsony manomboka androany andao tsy kiloka fa raha indimy kely fotsiny io namboarina ny goudron na le fakafy na le fakavanana manaiky satria nahoana eo ny mandalo ny vazaha sy ny sinosy ny karana anazy ny akoron-drano iny fa vao miakatra kely ianao iodiny voaka atya tamme ny vadika ty satria tsisy lalana atsony zao tsy maintsy midinao ambadiky ny CVC ambadiky ny ekara de nefa any tena fanjefo be ivoaka fotsiny efa raha mandeha sy moto zany ianao zay zao mandeha moto efa mivavaka parapatrongerim-bany ipitika ny pneu ipitika ny misy guidon tsisy mikitika tsisy manamboatra satria nefa le etsy telo nefa trindimy zay le fanalikana ny malagasy zay le mahatonga anay miteny hoe tsy mety rangaty fitondrany tia zay tsara ao i fitondrany io ame ho aziny zay tokony ho sahazazy rehefa tonga ny fotoana fanaovana an'izany mazava ny teniko tsy etiko nday hosamborina fiasa atao inona zavatra ara-dalàna tolo zany teneniko zany tsisy zavatra raty zany ozy anao zay ambava omana po-meritreritra raha manahirana ary io ny mangidy de atelogny mamy zay no izy atovatry ny aviavy fa zoatsika miteny an'izany zoatsika manasa ary ame ho any fanazavana hoe natao goudron indimy ny ery sy ny trottoir fa le midina pavé be tsy voan'ny tomobile rehetrarehetra efa roa taona telo taona foivatsy tamin'ny andro ny fanjanatany nanaovana an'io pavé zany satria tsisy mpandeha mihitsy io taloha noho izy pavé io nataonao forcé andana de tsy namboarinao fa tsy zay ve ny lara-pamena inona ny dikany raha mandeha mafy ny tomobile hiakatra teo amin'ny rond-point na tany mena de andady ohatrany sarety mampivoaka rena lakely zany hoe de ilaina mianatra any amin'ny manao doctorat vao mahay an'izany hoe tsisy lojika mihitsy nge zany zavatra to fa inona ny lojika eo mapetra andalovan'ny vazaha sy ny karaha isan'andro de jerenareo manao zay foana io jeren'ny ONU satria mandeha amin'iny de any andraro de jeren'ny firenena amika tena miasa marina ry zalahy mivolatsika zany zay ny mahatonga an'io enao tsy malagasy totaliny zany tsy malagasy enao mpitondrao ny roapatelony tsy malagasy tsy mieritrerita ny tombontsoan'ny gasy teny gasy raha tsy hainao za mialatsiny ny teny an'izany teny gasy raha tsy hainao zao no rehadevitra amiko zao ina no tenenao mangomy fotsiny tsy fahaizana ny tantara-pirenena diteny iny ianao porte-parole anao alefao sa va atao teny frantsay de lasa hoe ka ny teny frantsay konge azo atao satria voalazany lalam-panorenana fa ny teny frantsay de deuxième langue ny malagasy ka ina no tenenareo zay le patona foana le malagasy amy zavatra manahirana nefa makany aminy ianao raha vao tsy mahay teny frantsay ianao de mamay makany amy Suisse ianao raha vao tsy mahay teny officialy de mamay ka taizany nazahoany reny passeport gasy za de gagako ohatra irery lala oziny ekizy zany zao no malaza zany rehetra zany mahatonga atsika mamoaka an'izany sy mba fanafo miresaka azy satria zavatra tetany any fetim-boany mihitsy any amy fetim-boany zany amin'ny fitomboan'ny fiaina anao ohatrany hoe akavady ve ianao de ho lehilahy anao alainao vady de iety tsy mety aloha zany rehetra amintsika hatram'izao zay de mamaitra-panontaniana ianao zay ahoana no andehanao raha asa-pirenena ny tsy zay mifanaraka am'izay ny voaka ao zany hoe inona ny mety am'le malagasy inona ny mety am'le firenena zay inona le tokony ataoko velo rano inona ny tokony lara-pamena inona ny tadiaviny vahoaka inona ny tetako zay le hitahitako mangatetako rano de tafiko zao ny rano tsisy roma no amenao aizany ampiadiny resaka am'izany ka le rano ara-tsisy zao ka zay le mahatonga amiteny hoe le fametrahana le lara-pamena mihitsy ny olana am'ty fanjakany ty resaka fametrahana ministra raina ho zany mampiadiny sasany zany tsisy dikan'izany tsy manovy ninona zay ministra ray eo efa hitaova ministra tsisy budgeko aninona fotsiny ao zavatra reo nge ministra milalao-tanana ohatrany zavatra tsisy asy na ny budget ary namboarina gaga am'le ministre ny finance tsy tahitra akory izy ne anao ny etikany finance jereo fa zany finance publique zany misy etikany zany misy lalàny tsy maintsy zao ny anaovana any tsy zany ny etsika
fitsika manao lalàna ambony làna foana anka zay ka zay ny tetavin'ny rakotoko zay ny tetavin'ny rabeko zany aiza nisy anao an'izany ho ajanonay lo miala taony directeur any trésor de tsy mainka amin'ny fanoloana an'izany miandry daholo ny olona namboarana an'izany aiza mbola nisy an'izany teto tany anjaranao manamboatra de apetraka ao zay apetraka ao ny vahoaka tsy maintsy mihina na zao anao zao milaza anamboatra zavatra anao rangatia tsy izy ihany mekotsiny fa izy ny mekotsiny am'izao fotoana zao satria efa roa taona sy tapy anao fa telo taona ianao tsy voaovanao tanao zany tonga eo amin'ny fitondrany eo voalohany ataoko tsy misy an'izany antidasy antibavy milahatra eo amin'ny trésor zany rangaty manopagasy manopagasy zany zay de efa teneniko anao raha vao mahita an'izay de mpanohatra fa tsy araka aminao ahoana ny ray aman-dreniko nao sainao milahatra rema efa olo efa manjoko rino apilarinao ray andro ao mola andanandray lo moto fa mbola tsy anjaranareo za maverena amin'ny any zany ny mahazo ny gasy nefa vitanao ny manarina miditra amin'ny telema anao misy numéro drombo mankanitakele tonao mazao tsy vitanao ny ery amin'ny olona antsarena mbotra asy tsy zavatra foroniny zany fa zavatra iainana isanandro iainan'ny olona isanandro zany resahako aminareo zao zany mahatonga anay miteny hoe vahoaka malagasy ilaina fanorenana fotony ty mila felaka tamaina mafy mihitsy io vaniny zavatra etra fa zay olona mpamitaka amin'ny malagasy zao foana ny lany tony tapany anao de andoherany manao kely dia disoroka sy dielika sy dia anina rizy de any de miantsy de eo de avy daholo faly mirahira de eo anao 5 taona tokony ho fantatry ny malagasy zany ary tokony ho tsapany satria hoa tsy azony malagasy na manarina le hoe le vato arotsan'iny sy ny kibony voky tsy hainy fifandraisan'izay ao io ary atao mihitsy zay tsy aizany an'izay ka todrono ny olona ny ampianarana tonga de atao zay mahatondrona azy satria raha mahay mantsika de atsapan'izay hoe vato alatsaka atao anatin'ity kitapo ty amin'ny fifidianany ity iny mahatonga hetra mahatonga ny variko any anaty kiboko rehefa azon'izay de fantany hoe tsy anaonao foana fa zay manany eo taoko mamay fa misy lanjany ty vatoko ty ny akapiaza moa de efa mitsoka foana sy ny eo ihany eo asa rehefa mbarenao zany rina sasa ka zay le dikale abstention volontaire noho le impuissance ataontsika amin'ny frantsay akatsiny raha hoe hiatrika fifidianana ihany keo am'izay miatriana azy dia abstention ianao miteny hoe tsy tokony hitenitsika izay mahatonga antsika miteny atao Miara Manonja any tanana ny vahoaka andray anjara sy tonga hifidy amin'ny fotoana ary fidy any amin'ny tena izy fefa fantatra am'izao fa ny vola ny fahavalo malagasy diso be malagasy mieritrehitra ny vola ihany hoe saosy hoe saosy ny amin'olona anao dominy tapany anao de mandoherana petahany vanille anao petahany volamena anao de telo amin'ny fitopolo tsy hita zay eleny rehefa aveo tsisy miteny akoa hoe aka ny 2 taona neny resaka ny 2 taona ny 5 taona fonga za miresaka ny 5 taona vola tsy voaverina fa nitako ny voaka nandeha avion nakaiza aiza tolo zao le olona mba mariva anao zao nakaiza tolo le olona samborina tamy hoe efa ny Dubai izy zay mitsangatsangana manao piscine zany le zava-misy ary zany tsy maintsy ho tenenina ary zany tsy maintsy tenenina amin'ny vahoaka malagasy aza matory anareo fa ny tombontsoanareo sy ny arena anareo nataon'olona paiso akady zay ny zavatra misy resahako amin'ny fitondram-panjakany de tonga any amin'ny lera maditsika ao amin'le ramadolira satria io zao tena hoe orinasam-panjakana de taratry ny fitantanana ny firenena tsika tsy anao hoe ny raha Madagasikara de anjely foana hatramin'izay ary nety tsara fo tsy marina zany misy mantsy mare miteny aty akarety tsy marina zany vao nanomboka tamin'ny andron'ny filoratsiraka zany hoe tany amin'ny 1975 nanomboka ny tsy tongany any raha Madagasikara noho ny politika zay natao tao rehefa tonga ny taty amin'ny fotoana privatisation de nisy olona nanana sain-datsy tao ohatra ny mazava ihany mitovy amin'ny mazo ny Jirama hoe andao privatiser io fa ho alaitsika ao anie le olany miady amin'izay ary le privatiser azy iza moa tomena azy ameo anjakoto ameo rahabe de arakaraka le flou eo koa no adiana an'le zavatra de rehefa hafa le flou teo de tsy nentinanao an'le neritreretiny afy niady be zany io voafenina ny gasy taony ambata ny hevitra amin'io de ho atao privatiser na ny ramady amena indray olona manambola eto amin'ny firenena inona moa mahasamihafa ny air Madagasikara amin'ny teny frantsay sy ny Madagasikara air io zay amin'ny teny anglisy sady mbo manontany anareo za koa tsy de mahay teny anglisy ohatrany hoe zavatra mitovy ihany zany airways zany ve tsy air ihany ny dikan'izany amin'ny teny anglisy na de tsy mahay ka inona mahasamihafa zany ny mahasamihafa azy namana riny zay tsy fantatry ny olona zany ny atao hoe organisation de faillite
zany ho alana daholo le tsosasianna misy tsy mahazo zao zay de mazava hoe soloana le anarana de soloana le société de avela ato le société rehetrarehetra maloto miaraka ampiasa ny piasan'ny ramady raha vao tsy mihetsika eo nareo de tapaka ny lohanareo eo amiteny amin'ny piasan'ny ramady de hiditra am'izay le associé ato am'le Madagasikara ero izy de le tsaratsara ao no ala izy jerenao ny matarail aiza zao zay train mandeha matarail re olole firy taona zay zao vo amboamboarina ny lalamasina firy taona zay privatisena an'io reo vazaha milaza rehefa privatisena de mandeha tamin'ny androny safelipera ny privatisena tamin'ny viny zany 82 ataontsika am'izay efa firy taona tsika zao 2021 tsika zao mbola tsisy masinina na mandeha anankitelo mitondra olona makany tamatavy ianao zao vina nitaingina masinina farany ohatra tamin'ny zazazakely tamin'ny 5 taona angamba zay kanefa ny privatisena azy de ny azahoany mandeha zay ny gara zay tokony monument ny malagasy lasa trano fandizana finanam-bazaha ianao ve mba miditra aiza koa ny ananana mialatsiny manao elany lafa tsy mety loatra le manao elany politika ohatra ny efa tao fahazarany ty mifanaonao ela ty rena zandroko aloha anao de tsy manina fa sitomika any ny teniko na de zany ary fa fofadiko ny manao ela olona raha mbola resaka politika ny atao fa ny tiako tenenina hoe ianao zao ve rina tsy fanambaninanao fa nazara aiza nanako volandianana any amin'ny buffet de la gare zany ny vidin'ny plat anankiray aloha fantatry ny gasy efa efatra arivo efatra alina ariary aiza ny ananako an'izany ny anankiray fotsiny olona ray zany hoe raha mihinanao nareo mihinan-kafo olona efatra zaza roa nareo mivady de efa tsy mihinan-kano nareo marapatapitry ny farany volana zany ny zava-misy satria le ariariko maivana tsy ka zay nanaovana azy zay tsaratsara rehetra lasa ny vazaha sy ny karana sy ny sinodo tsy fitiavana ny tenenako an'izany tsy fankalahana ny tenenan'izany fa le tsy tonga ny fiainany eto amin'ny taniko zay taniny malagasy lasa tompony mangatakatonytsika tsy azo ekeny zany tsy maintsy ny fiainan'ny malagasy ny jerena ny anamboarana azy ny vahiny efa fantatra fa manambola zao tsisy tsy mitotongana fanilina mi tsy totongana ny voanjo ny tsy totongana zany de ho hitatsika eo zay no mahatonga amintsika an'izany jerena ny vidina menaka zany zao ny akaiky ny volaniko zany ohatrina ny vidina menaka misy vehivavy tavzako arenanina ry misy reny mpianakaviana raha latsaky ny ray alina tapahako ny loko raha mbola kasite tsara sivy miantso eo raha misy miteny mandaingy ianao ary mandaingy ela ry alay fa ray alina ny anina za manontany efa misy mivarotra 2 sy ray alina ary le kasite tsaratsara fa iany vraky reny le mety zany fa ny any ambadimbadika any mbola natsony zay fa le ratsiratsy amena ny gasery 6 anga misy zay na afiry zany ny zava-misy eto amin'ny firenena fa ngatsy efa hoe efa maîtriser les prix napidina ny gazy ianao tsy namidiny olona ny gazy zao gazy mbola voamaiky alafo kokoa tsy manao ny total sianina fa ratsy saina fa nga misy anatandreninao eto enao miteniteny foana alohan'ny fotoana ny fahaizanao sy ny programanao sy ny teknika anao mampiainy an'io fa tsy hoe miteny amin'ny gazety ana manana gazety ady ilaza hoe lamina le prix de inkototra ny fahilamina voamaiky anao kapohan'ny olona io anao zao milaza pidibag mbola tsy tonga akory le vary de efa milaza hoe zay apidibag ke efa tsy zay ny olona mpanao afera de efa tsy hitanao tsony ny vary hitanao ny azo anao eo ilaina fisainan'io ilaina tenenina fotsiny hoe hoavy ny vary fa le mangarara ao anatiny tsy fantatry le olona mihitsy satria ao indray nisy azo tombontsoandray amin'ny famarotana vary le fasady fotsiny za fa le ao anatiny eo tsy fantatry le testenao raha ataon'ny olona manao eraoera saingy le oeraoera tenen'olo o président mba ajereo le tena mahazo anay fa tsy le jerijerena mamirapiratra fotsiny fa tsy mamirapiratra retsaka de volameny ary raha ohatra ka nareo ny tombontsoanareo ny jerena mbola tsy feny foana reny kitapinareo raha tombontsoanareo no jerena fanjakany efa roa taona sy tapany efa 3 taona tsy efa milamina ka maninona tsy mba atao zay masoa amin'ny malagasy zay le mahatalanjona atsika misy zavatra tsy tovizana ary tazomoka amin'ny mafanoerana de ny hoe zay kosa aloha de mahatsapa ny teniny ianao na teninina fa zay ty tanindrazana fa zay tsy anao an'izany na tianao na tsy tianao ary zay koa de manamafy fa zay anga manana fahaiza-manao matoa zay miteny an'izany de fantatra mbola mavita mihoatran'izany zay raha io jirama io no ataon'ny fanoerana efa elo mivita io eramadio efa ela za zao name vaolana am'izany tamin'ny androny safelipera zao anaovana ny président za fa tsy natao zany dikan'izany tsika tsy
azon'olona ambanina amin'ny zavatra ohatr'izany kanefa kosa ianao mivahoaka ny mamalagasy ny manapaka an'io zay ny tokony iarahan'ny fanoherana tsara hay ahitany lalana le hoe zao ny tokony atao na votana amin'ny malagasy fa io tsy resaka seza fotsiny tsisy eto hoe alako ny mapara sy ny ara-matamo ola izy teo de andao ndray va solona remdem sy tim sy ny tsy haiko zay anao Miara Manonja atao mbola tsy atoko politika tsy atoko politika ohatra ny vanika andeha am'izay matsy ho atao toko politika gaga mety indray androany eno efa marina zay teny zay fa hiazakazaka indray ny sasany anao atoko politika ny Miara Manonja 2 na 3 na 4 ifaninana na tsy manino tsara tsodrano ataovy fa ny Miara Manonja no nafatarako azy dia fitaovana entin'ny fanoherana maneho hevitra milaza n'izay mety mahatonga mivoaka makany amin'ny fampantsoana zay ny tena mahatsara azy mandeha ny fotoanantsika ialay andray miseza tapitra sasany aho itsanga mandeha ny fotoanantsika io moa tsy azo ferana fa hiditra ty amin'ny le tapan'ny farany avy atransika zay mbola misy ihany koa ny ivahiny eto ny resaka fanoherana ao anatiny zany rehetrarehetra zany hoe manohatra mitsikera ny zavatra tsy mety Miara Manonja ihany koa moa fandarana ohatra antony tsy natao hoe anafosafo natao hoe anao bravo isako mesika fa rehefa tsy mety de tsy mety fanakanana tsara ny fanakanana misy ihany koa ny vahaolana tolotreto fasakasaka zay tsy miaino fa hoe le izy koa mantsy andriamatoa alaindray misy hoe rehefa zavatra tenen'ny mpanoatra de zavatra tsy mamely zany nahita zao ara fa hoe mety hoe mahasoa dia eo amin'ny tontolon'ny fanoherana ny fanoherana fampandalova kely amin'ny zavatra ray mivahoaka le izy atsapatsika hoe aiza le tena olany malagasy ary ahoana ny amahana azy daoary makeny amin'ny sekoly le mbola misy zaza majinika reny nareo na école primaire rehefa amin'ny efatsiny mirava ny mpianatra ny EPP ny de misy ray aman-dreny ao misy mpiasa eo maka ankizy kely latsaky ny 10 taona misy vehivavy eo maka de ny zavatra hitanareo de zao mivoaka le ankizy eo amin'ny arabe zany le sekoly mivoaka le ankizy de alainy le reniny de tatanany andeha de le ankizy kely eny amin'ny arabe le reniny maka toerana tsara eo amin'ny trottoir tsy voalohany tsika mahita an'izany ary tsy za hery miteny an'izany mandinika mahita ary nieritreritra lalina de ozy amin'ny fanontaniana ahoana ny tenenantsika fa tsy tian'le zanany le reniny io azonao tsia izy anisy ny tsy tiany zanany ka nahoana ary le zaza no ataony avany amin'ny sisin'ny arabe fa izy maka trottoir miresaka ataony any anaty arabe zany le zaza fa izy aty amin'ny trottoir satria nahoana le fanabeazana tsy nampianarina n'le vahoaka le malagasy tsisy miteny aminy hoe ny ankizy ataova aty amin'ny trottoir ray mama fa raha inavy eny tomobile le ankizy ela be vo mihetsika ianao nefa zatra mahita dia afaka miala ianao fa ny ankizy ataova any amin'ny trottoir fa ny lehibe ny afa-ty amin'ny akavia any andafy de mampianatra an'izany raha makany amin'ny Alemana ianao mivoaka ny école leo izy tsisy zaza aty amin'ny arabe zany mihitsy fa ny ray aman-dreny mitazona azy amin'ny valahany aty amin'ny sandriny andehanany mandeha nefa samy mivoaka zany satria nahoana potehana le fanabeazan'ny malagasy ho lasa tsy mahay zavatra ho ataotsika isin'ny korotana eto amin'ny firenetsika ohatra raha izy meko zay be da be fahatsapanareo satria le reniny tsy mety ho tsy tia raha zavatra va mandeha kahiri zao aiza nisy reny tsy ho tiany zanany ka nahoana izy manao an'izany tsy hitany le loza be mety hitranga mety indray mandeha fa indray mandeha tonga de tsy miverina fa patsaretso mivava dikan'izany mila miezaksika amin'ny fanabeazana fa tsy vitan'ny fampianarana fotsiny io fa ny fampianarana iny miditra makany amin'ny fanabeazana rehefa mandeha le fanabeazana mandeha ho azy ao anaty tokantrano satria efa voabe avany ampianarana koa le lasa ray aman-dreny de mampita an'izany amin'ny zanany manome ohatra ny mahatonga an'izany mihitsika maninona nikasiny tsy mandakarindrina zay satria misy ny fanabeazana zay tsy azo vonoatsika zany na tsy mainty toy izy izay ny atongavantsika makany amin'ny fanoherana ka hiditra eo indrinitsika zao io arany fanoherana io ny raharaha-pireneny ty tena raharaha-pireneny ty tena mampiteny mona tsy haiko tsony zay vocabulaire filaza hoe misy vazara inteny de ozy Andriamanitra ozy ary ovy amin'ny nama koa fa ny fahavaloko aiky manao azy tsy adalany olona miteny an'izany fa ny fanoherana ary resaka manahirany za de tena mandalana ny demokrasia za manokana zany ny teneniko ary tsika tokony atsapa fa io fitondrana io nge ka tsy fitondrana tokany maromaro izy ny ao ny armaday ny RD ny ina koa IRK ny be da be ary tsy atokotokana amin'ny atin'izany rehetrarehetra zany fa misy atoko be da be ao
na ny avy milaza azy io areo ohatrany anelanelany zay zao ny ataonareo zao izy mitabataba fa ao ihany izy zany tsy milaza hoe tsy ao izy ao ihany izy zay fa zay ny lalàna ny demokrasia itsika ty mifanoherana koa de tokony atsapan'zany ianao an'zany tokony alalaka ny faneho-kevitry mifanoherana ary zay manohitra de manohitra mety tsy tovy ny hevitra za zao manala-panohitra de manao any anay ny faleovatena malagasy amin'ny ara-tany any ny anay zany hoe zay mitady ny ilansolaire inona ny olana tsara tsotrany manaova raha zay ny hitanao mavany olona malagasy atao anao de mandeha de hita ao sasa manao izay manohitra tsy mila anio tokony solona mpanjakany ao e ataonao ny ady am zay zany ny azy fa ny olana fotsiny de zao itsika am'zany resaka rehetra zany de tsy tokony fanipaka karona afandray raha zay fa raha ny tombontsoan'ny malagasy no jerenao no avy ny firenena no ataonao de manao faotany ianao raha samy mpanohitra ny mifanopa miroatrako teto tamin'ny farany teo ary nanao conférence de presse ny zavatra nolazaiko de ho averiko ary mbola averiko fa mafisiko izahay RMTM zay manana birao de amin'io sezy io mihitsy ianao no mipetraka anteny izahay RMTM manana birao misy flou lefitra misy conseiller misy antoko enina ambe folo ny ao anatiny ao atoko politika de manamafy ary manambara na iza faly na iza tsy faly fa tsy misy mahazo miteny amin'ny anaran'ny RMTM raha tsy olona nahazo alalana amin'ny birao io na io birao io miteny discipline zay fampitondrany zay mety zany ny tiny mako de manao an'izany va atoko ny ary madama manao an'izany va ny aminy ny erikama zay ny lalàna ny rafitra rehetra eto antany ka enina ambe folo ny atoko ao ny birao de enina natao isan'ny firaisana ny filolefitra fa tsy hoe alainy de miseza rery ny filo natao anankiray zay ny fidinay ireo no mitariky ireo ny atao hoe birao politika ireo no mamoaka ny hevitra ka izy ianao ny raha tsy ao anatin'io no hiteny amin'ny anaran'ny RMTM fantanina tsotra tsy ilaina be hoe fantatro na tsy fantatro le zavatra zay no izy mazava be zay raha ohatra tsy faly ianao de tsy haiko zay tsy fafalinao am'zany fa natodika ho an'ny rehetra io zany hoe général ho an'ny olona manatsaina zany sy ny olokendry matoa tsy manonona anarana atolotra ho an'ny rehetra io zavatra io hoe mangataka ny RMTM mba ny RMTM ihany manao ny azy ohatrany mangataka kokoa ny tim raha misy ary madame santoko any azafady fenao dia tsy tim de mba miteny ny tim fa tsy natondro olona ray fa io maniny zay mana ny mpanao ratsy mety mahita hoe za zany ny voatonona am'izay na za ny voatotohatra am'izay de mitabataba tsika tsy anao an'izany fa ataony Miara Manonja de raha oka ny vahoaka ny tsara fa ny Miara Manonja tompoko de tsy atao ifanopana fa atao apiakatra ny faripiainany malagasy sy ny fainany vahoaka malagasy zay ny tanjo kelako tsiny am'zay tsy manao an'izany fa de anazy ny azy fa aleony vahoaka ny tsara rehefa tsy tianareo vahoaka idio ny radio mijerevanay tsisy olana mihitsy ary zay matsapa fa tonga be de be nareo zao mijeranay misaotra tompoko lahy misaotra tompoko vavy zay ny dedavitsika mpandrosona amin'ny malagasy zay zavatra tsy mampandroso ny malagasy ary tatasika ary resaky ny fakahalana na iza tonga de akatony ny radio anareo aza enona tsony fa tsy zany ny ampandrosatsika any ny tondrako azy dikan'izany tsy maintsy mirahina ny fanoherana fa tsy rahina makany amin'ny ratsy fa rahina makaty amin'ny tsara tsy maintsy mirahina ny fanoherana andehanantsika makany amin'ny hoe mahatsaratsara ny malagasy mahatsaratsara ny faripiainany malagasy mahatsara ny firenena zay ny tanjona tonga avatsika amin'ny fotoana tokony azahoantsika mandray andraikitra manao izany fa zay ny matimatesantsika menakavy io ary araingany izay ny tondratsika fa raha resaka seza fotsiny sy vola raha resaka fotsiny ambamponao eo iza zao nye mamantany am'le olona inona moa ny fantatro amin'ny RMTM za aloha de mbo manteny kely fo zany nanohatra statut ny RMTM ho an'izay tsy malaly ary za koa ny mahay an'izany zay mba zavatra haiko kely za koa ny nanao ny règlement intérieur
karahanao amiko anao hoe tsisy zavatra fantatao amin'izany mbo gaga ihany mbo masako nareo zany zavatra tsy randrana manendriky ny hafa nohatra ny azaka zahanareo kanefa namanarina de miteny anao anitranga tate mifanehoerany zany nisy fotoana neka io RMDM io ka natosy botanana natotra ny zavatra tsisy dikany miresaka RMDM anao de zao mivavazonao olona fikambanana mivadiny ara tsy manaraka azy fa zao am'izao fotoana zao ny RMDM no eken'ny olona rehetra mpampanohitra enao ara indeo any amin'ny radio voatery miteny RMDM zay satria ny RMDM mifantatro tsy haiko aloha nisy nanao zany raha tsisy fa mieritreritra ohatra ny narehan'izany enao ara voatery miteny RMDM satria efa le RMDM ny andraresy ny fanoherana io ny fantatry ny olona ny RMDM ary eo daholo tsika menakavy ka inona ny maratsy azy fongara voatsy hoe enao mitaka enao mitady akapakapa ny loha sy tainginanay na ny fanjakana na enao mitaingina lohanay tsy ekenay zany zay nanao an'io ary zay maharitra moramora nanangana zavatra mivato fa tsy nanangana zavatra amin'ny fasika eo le mahasamihafa atsika eo tsy mahay niatsojay fotsiny mitabataba ny andry rajoely anao matady anao zavatra mitovy aminy oera fotsiny maimaika fotsiny tsika tsy manao an'izany tsika fanarena-pirenena nataotsika ataotsika miadana fa ao tsara ataotsika miadana fa misesy ataotsika milamina fa tonga any am'izay tiana ho ale zay zany no hoetiko mamarana angamba voatra naingana be le androany zany va BDP namanarina ary angafiko ny olona rehetra eto amin'ny firenena mba hatsapan'izany atao voatra ny aviavo izy ianao ny mametelo ny mangidy ario ary maizy nareo manavaka ny fary amin'ny tsiparifary mialatsiny za tsy pastera tsy sekta ohatrany hoe manao toroteny zany amin'ny teny fa ialako tsiny vaoko fa tsy zany mihitsy fa natiana anaty tena kosa ny olo-pirenena de tsy zay ngeny azahoanao mifidy zay ny amezanao vato fitiany ny fahaizanao manavaka ny fary amin'ny tsiparifary ny afantaranao tiany tokony alehantsika menakavy 7 na 27 millions satria indranay misy tsy mahay tsara ny teny 27 millions tsika 7 tapitrisa zay anao mampiditra mifidy iny tsika rehetra mifidy fa soloteny zany hoe tompona andraikitra ny fianakavianao anao ny ao atokantranonao anao ny mpiaramonina aminao anao amin'ny vato alatsakao iny enao ny tokony voalohany mahay hoe aiza ny tokony lalakale iza ny tokony enona iza ny tsy tokony enona so manimba sofina fotsiny ny resaka alakobita atsika sa de mamerina aminareo zany resaka avy enao de mamely ny anakavia sao ny anakavia wa kapokabo avy enao de ameliny aty akavanana ko wa aza menao an'izany fa mandany andro zany vahoaka malagasy jereo ny lalatsika tokony alentsika atongavatsika ho any amin'le paradisa eto tany raha misy zany sotra betsaka namana rina fa de manateny ny olona mbolo avy ndray amin'ny manaraka enao atsika ary velombolo mihitsy satria nalohany dirako taty de fa BDP miantso hoe anao za tsy anao tsy maritara kely amana tena everiko fa tsy ho ela de fity any fandarana hoe noho ny malagasy rehetra fa tsisy afa-tsy titsony satria ty ihany ko ny mendrika anaovana an'izany satria milaza ny zavatra tena marina ary manabe ny malagasy mampianatra ny malagasy sy mampiseho azony hoe ahoana moa zany fitiavan-tanindrazana zany ahoana moa zany hoe mitady anova ny fiaina malagasy zany sotra betsaka na manarina de makahery an'izay hoavy rehetra eto androany de isaorany andriamatoa lay andremiseza nitondra an'izay fandraisana anjara tamin'ny tato anatiny Miara Manonja izay nitondra famakafakany izy nitondra famelabelarana ary manoloana an'izany ny vahoaka malagasy de mandinika ny vahoaka malagasy mieny sofiny dia mamakafaka ny sainy dia miteny izy rehefa aorinan'izay rehetrarehetra izay ho avy eto ny namana faniry anoy ny famakafakana ihany ko zany sy andray an'ireo vahiny izay hiaka tsehatreto satria misy ny avy any Mbomalaza tiako Madagasikara misy ny député izay hiakatreto ka dia ho toizan'ny faniry indray zany ny toyan'ny fandarantsika Miara Manonja menky eto amin'ny MBS sy ny radio Mada faniry zay le hoe aza misaraka amin'ty Miara Manonja ty tsika mianga avy amin'ny MBS sy ny radio Mada satria de betsaka ny zavatra azontsika raisina betsaka ny vaovao ary tsika tena manao an'izay fanabiazana ara-politika ara-maha olona zay ary manao ihany koa ny fanadadiana ho amin'ny lafiny raharam-pirenena satria betsaka ny zavatra tsara ho fantatry ny vahoaka sy tokony ho fantatry ny vahoaka amin'ny ambaindainy ny zava-misy rehetra zay zaraina amintsika zany ny
fanazavana nentina alaindre miseza teo zay folo national lefitra ny RMDM atao anatin'ny faritan'Antananarivo dia mahafitina zavatra betsaka mihitsiny amin'izay raha-pirenena zay tamin'ny herinandro izy vahiny ary nitondra indray ny zava-misy tamin'ity fiandohariny herinandro ity ary ny resaka momba ny tontolo faneolona dia ventsika hotsika mazava-dehibe aza misaraka amin'ny Miara Manonja MBS tsika satria misy zava-dehibe resantsika ao anatin'izany miaraka amin'ny radio Mata itsika dia ambaratsika mandrakariva fa mihetsika ny zavatra ataontsika ary misy toyany fa tsy mipetraka eto anivon'ny plateau kory fa misy zavatra atao mifanaraka amin'izany ao ny redynamisation ao ny fiaonam-be nasionaly ao ny fiaonana eny anivon'ny faritra sy ny sisa ary eo ihany koa ny fampiakarana ny vahoaka izay manana an'izay etaetan'izay ka efa etako aiketo amin'izao fotoana izao ny mpiatroka tim avetsy Ambohimalaza zay sady secrétaire ny distim ihany koa anatin'izany district Navaratran zany dia ramatoa François zany na sisy araka ny fahafantarany be sy ny maro azy ao anatin'ilay commune Ambohimalaza amiray no misy azy dia akaritsika izy satria manakolazaina ihany koa zany tompona andraikitra avy any commune zany. Miarabanao madame Sisia. Ya faly miarabanao monsieur Faniry dia faly miarabany mpanaraka Miara Manonja rehetra dia indrindra isika vahoaka Ambohimalaza etaniko manokana eto indrindra itsika vehivavy famtimo Ambohimalaza zany zay tena mbola betsaka ny tehiditra betsaka koa ny ao fikambanana dia faly miaraba atsika rehetra manaraka an'ity fandakana Miara Manonja ity. Madame Franciane Sisia fahafantarany be sy ny maro anao ngamba mety tsy ho diso tsy ho tezitra anao raha atoko amin'izay satria nabotrabotra anao zany ianareo ao Ambohimalaza eo tahaka ny any amin'ny commune rehetra zay efa manao an'izay hoe fameloma maso ny antokotiko Madagasikara izay manahoana aloha ny fahasalaman'ny antokotiko Madagasikara ao amin'ny commune Ambohimalaza miray. Araky ny rehetrarehetra moa zany dia misy fotoana mandalo tsy fahasalamana kely ihany fa ao anatin'izay zavatra rehetra izay moa zany rehefa niezaka izahay nandravona ny zavatra rehetra sy ny araky ny fomba fiteny moa zany hoe isavorokovoroky ilatona dia efa ao anatin'ilay filantona tanteraka izay amin'izao fotoana izao izay isaorana mpikambana rehetrarehetra sy ny mpiara-mikatroka rehetrarehetra ny fanampy tao anatin'izay zavatra izay momba ny fanameloma maso ny antokotiko Madagasikara eny amintsika moa zany dia nanapa-kevitra izahay fa hanatanteraka izany isika amin'ny faraika amin'ny telopolo ny volana Oktobra ho avy izao amin'ny roa ora sasany eny Sonerana eny atapony Sonerana izay anentanako indrindrindrindra isika mponina rehetra eny Ambohimalaza izay matsapa fa zanaky dama atao anatin'ny antokotima dia tongava daholo be da be koa ireo mbola mpikambana araka ny naverimberiko ihany hoe misy koa mpikambana misy mbola zay te hiditra ao anatin'ny fikambanantsika dia entanina daholo zany ianareo ho tonga misy fiaraha-mikorana misy fifankafantarantsika rehetra ao be dia be ny zavatra ho ataontsika ao ny fanomanana ny hoavy ny tanindrazantsika ity zany dia ezahana zany tsika tena entanina mavesatritsika ho tonga Andro alahady io Andro alahady io Faniry amin'ny roa ora sasany ao amin'ny dadabe Silofo zany izay ahafantarantsika azy rehetra eny atapony Sonerana eo akaiky ny espace Sirius dia manentana antsika rehetra zany. Ny mpiatroka tim na ny teo aloha ny ankehitriny na ny vaovao izay indrindra dia ny manahoana ny vehivavy tim sy ny tanora tim afaka manatrika izay satria toa misy ratsana ihany koa izy io. Maria Netona aloha zany fa efa nitsangana ny birao an'ny famtim Ambohimalaza comme Ambohimalaza izay amin'ny fotoan'io indrindra no ampahafantaranay ho antsika rehetra izay mpikatroka rehetra sy izay vonona mbola hiara-dia aminay ny izany birao vao natsangana izany eo ihany koa ny jeune team izay entanina satria tsika ne maro tanora dia sady eo amintsika mba ilaiko zany mba tsy hoe ilaiko zany fa mba ilain'ny fikambanantsika zany mba ho feno tanora no avy ny firenena mba ho betsaka tsika ny mpikambana tonga ao mba hiditra ao anatin'izany tanora team zany fa be dia be sy maro be ny zavatra soa sy mety atsara ny tanànantsika io iarahana amin'ny antoko dia mampanantena anareo fa tena ahita zavatra mahafinaritra tsika ao ahita fanovana maro amin'ny antokontsika
de tongava maro. Mbola ito ianao fanaitanana maro samihafa atsika ho araky ny fotoana rehetra satria mbola misy herinandro mahery atongavantsika amin'izay fa amara-parana anazy madame François zany na sisy araky ny fahafantaran'ny vahoaka Ambohimalaza ianao zany raha roty kely any resaka sosialy mare mpianakaviana anao tsapanao ve ny vesatry ny tena hoe fiainana amin'izao fotoana zao amin'ny mare mpianakaviana anao? Tena marina mihitsy zany faniry fa tena amin'ny maha-vehivavy zany aloha de zay ny anetanako foana ny vehivavy team na tanora izy na jeune team izy na femme team izy fa na de bebe team ary izy tsy maninona fa tsika vehivavy zany tena antoko ny fampandrosoana io avy amintsika vehivavy satria tsika reny fototeny zany ny firenena tsy reny ry faniry ao anatin'izay zavatra zany angatahako indrindra tsika vehivavy ho tonga marobe ao anatin'io fotoana io satria be dia be ny lafiny ara-sosialy zay hodiny atsika satria tsika eny an-tanàna zao samy mahafantatra fa tena ambany zany resaka sosialy zany tena reraka tsika vehivavy eny an-tanàna zany tena hitako mihitsy hoe tena mila fanosehana mahavitrika mihitsy tsika amin'ny zavatra rehetra zay ataontsika satria na amin'ny lafiny fampianaran-janaka io be dia be nge faniry zao ny ankizy tsy mianatra satria noho izay zavatra tena tsy ampy mihitsy zany fidiram-bolany olona ny oety manana ao anatin'izany nefany miainga avy aty amintsika reny zany zavatra rehetrarehetra zany noho izany de tongavy tsika fantatra fa tena resaka ara-sosialy any Ambohimalaza mba tsy tenenako hoe zéro de tena zay mihitsy tena tsisy tsika noho izany de manetana atsika fa misy ny hevitra misy ny fifanomezan-tanana ao anatin'io fotoana io ho atsika vehivavy de tongava maro fa vonintsika hiara ifampitantana andraiandraikitra amin'izay angamba ozy satria fa tena efa ela tsy nisy an'izany fampandrosoana sy resaka ara-sosialy zany teny amintsika de tongava maro de makasitraka indrindra ny vahintsika tsika madame François zany avy atsy amin'ny commune Ambohimalaza amiray zay ny vahiny teto amin'ny fandarantsika zany raha ny fanazavana io tena mahafinaritra mihitsy zany zay fanazavana nentin'izay zany ao anatin'le hoe fitsinjovana ilay ho aviny zany antoko zany anomboka any amin'ny tanora ny vehivavy ary ny mpikatroka mihitsy zany na mpikatroka taloha na mpikatroka ankehitriny sy ireo vaovao de asaina ao anatin'izay zay moa le hoe ny antoko tiako Madagasikara de tena antoko mihetsika arak'izay resantsika matetetika zay ary zay fientsehana zay de hoe rehefa misy ny hevitra atao rehefa misy ny tokony hijoroana de mijoro sy mihetsika araky ny vanim-potoana fa tsy manao resabe akory na mandamy fotoana akory ao anatin'izany resabe zany ny antoko tiako Madagasikara ary mbola mametraka hoe manana vahaolana araky ny teniny filoha nasionaly ny antoko tiako Madagasikara de Andriamatoa Marc Ravalomanina ho an'ity fireneny ity manana vahaolana izy ireo mbola mitoy ihany zay resaka Ambohimalaza zay satria dia ao anatin'ny fanomanana lehibe izy ireo marobe isika zay manana calendrier any amin'izao fotoana zao amin'ny hoe rovina no tonga ny fameloma maso aty aminay de efa misy fandaminana samihafa fa ohatra hoe tsaingitsaingoa kely zao any amin'ny fahatelopolo ny volana Oktobra any koa ny fitsangatsanganana lehibe ataon'ny tanora tiako Madagasikara eny amin'ny place de l'amitié Amboanjobe ao anatin'ny commune Bongatsara zany district ana Tsimondrano dia isy mpanakanto eo tahaka ny Black Alson ry Ariane ho avy ao anatin'izany de averiko hatrany amintsika hoe ny fatoerana no angatahana amintsika 2 ariary monja fa nefa dia tontolo andro tsika ny fety eo tena raitra de raitra ny fanomanana raha ny akombavao azo avy any amin'ny tanora tiako Madagasikara ao Tsimondrano marobe ny metsika any amin'izay toerana rehetrarehetra any fa zay azo ampiakarina aloha de miakatra eto ndray Sergio mbola ao anatin'izay commune Ambohimalaza amiray zay miaraba Sergio efa teo madame François madame Sisiane resaka ny zavatra zay ho karakarainareo fa ny tonga de adevitra andresana rehefa miresaka antoko rehefa miresaka raharaham-pirenena de reny mpianakaviana no mazoto mijoro Sergio fa eto aloha zany ianao ray mpianakaviana ao anatin'izay fianitsiketsehana ny antoko tiako Madagasikara zay ao anatin'ny commune Ambohimalaza amiray manahoana favitrian'ray mpianakaviana amin'izao fotoana zao ao anatin'izany misehatra ho an'ny fiainana firenena sy ny antoko zany faly miaraba anao namana faniry ary dia faly miaraba atsika mpijery manerana ny Madagasikara rehetrarehetra indrindra fa ny ao anatin'ny commune Ambohimalaza amiray nanontany anao teo hoe momba ny favitrian'ny ray mpianakaviana raha ny eo amin'ny resaka favitria zay indrindra
izahay eo amin'ny commune Mboamalaza de mihetsika de tena mihetsika tokoa tsy midoka tena akory fa ny atao no hita satria dia ho avy tokoa zany fanameloma maso ny antokotiko Madagasikara izany ary raha tsy teny fotsiny zay amin'ny hetsika lehibe izay ho ataonay amin'ny faraiky amin'ny telopolo ny volana Oktobra ho avy zao izay andraisana ny Andriamatoa président Marc Ravalomanana ao amin'ny toerana Sonerana eo amin'ny Mboamalaza zany ka dia tonga zany ny eto zany teranay anentana ny ray mpianakaviana rehetra izay sao mijoro ny amin'ny fanameloma maso izany antokotiko Madagasikara zany na ny efa tao ary ny mbola ao dia misokatra mahalalaka ho antsika tsirairay avy isa-tokantrano isam-baravarana ny antokotiko Madagasikara ao amin'ny commune Mboamalaza amiray aza mieritreritra hoe efa tao zay de tsy tokony ao antsony fa rehefa tao ary ianao de tokony anamafy hatrany ary tena moarim-pototra mihitsy zany anainga indray izay ainga avao ho an'ny tiako Madagasikara izay fokotany firy moa Mboamalaza amiray namana Serge ya ny fokotany eo amin'ny 12 eo zany zay am'izao efa tavatsangana dolo ny fokotimy dia efa andalany ao ny efa tavatsangana ary dia misy ny efa tena mijoro am'izao ny pro efa misy ny vaovao ao ny distim ny femme team ny jeune team ny com team indrindrandrindra fa ny fananganana ny antoko zany ho tena ho maritra hoe tena hoe mianga ifotony mihitsy ny zavatra ho ataonay amin'io ny Serge zao mba te anontany zavatra kely nanomboka tamin'ny taona firy ianao ny mpikambana ataon'ny antokotiko Madagasikara raha izany ndray aloha mety mba nisy raha ohatra hoe mangazo angamba efa mety efa lavalava ihany satria tamin'ny voniainga ny dada tamin'izany 2002 no efa tao efa tao ianao efa tao tamin'izany zay tany Tsirabe tany Tsirabe zany hoe raha raisina zany 70 taona lasa zany am'izao fotoana zao zany mbola tanora mihitsy ianao tamin'izany zao anao efa tompona andraikitra ao anatin'izany comité zany antso ataonao zany ho an'ireo tanora ankehitriny zay ho vatona melakafatra indray ho fanilo mepita handray an'izany antokotiko Madagasikara zany satria ny antoko moa zany de velona sy matanjaka ary mieritreritra hoe hitondra ny anjara boliky amin'ny fampandrosoana amin'ny firenena ya de misaotra betsaka namana faniny amin'ny fanomezanao an'izay fiterana zay fa dia manentana atsika rehetra ao aminatin'ny commune Mboamalaza indrindrandrindra ny any pary fokotany ny pary fokotany tiako resahana hoe hatrany fotony mihitsy zany manainga atsika rehetra ny mba atongavanareo ao amin'ny toerana io le toerana moa efa naverina teo ihany ny manamafy tamin'ny madame Sisia teo fa ao Sonerana ka dia aza matahotra nareo fa mino fotsiny ihany izay zany ny teny efa hatramin'izay foana ary tsy maty ao ambavatsika rehetra zany raha mbola hoe ny antokotiko Madagasikara no mamelo maso indray amin'izao fotoana izao ka dia manentana atsika ho tonga ao amin'ny dadabe ao Sonerana zany amin'ny faraiky amin'ny 30 volana Oktobra amin'ny rora sasany io aza misalasala fa ho hitatsika ny zavatra ho atao ao izay ny tena atogavanay atsy ka de misaotra anao namana fanirina ndray anay misaotra satria taky ny fantanina napetako tamin'ny madame Sisia teo ihany na madame Français izy ray mpianakaviana ianao ray mpianakaviana le fiainana ara-tsosialy am'izao fotoana zao araky ny nandrasany vahoaka ve miaina araky ny tokony izy ve ny vahoaka hitanareo any Mboamalaza ve zany hitanao ray mpianakaviana ve ny fandrosoan'ny firenena marina am'izao raha eo amin'ny lafiny araky ny firenena am'izao fotoana zao tena mafy aloha mafy ary tena mafy ny ara-tsosialy indrindrandrindra raha ny onao tamin'ny rem-pianakaviana maly ny tantara momba fiainana izy zany hoe ahoana ozy fa zao any raha Serge ozy miainga atao zao ozy izy maka kitay ity kitay ity ozy izy tsy de fahita firy ny kitay any aminay am'izao hoe fa hoe rovinany ny Alatsinany no rava fa zao hoe fa mirava mihitsy angamba zany zava-misy amin'ny Alatsinanany iny satria mitady no hoanina androany maraina tadavinao efa omaly ianao fa mitady anazy machine ao zay namana faniry ka izany indrindra no mampalahelo satria amidinao 500 io kitay io nefa ny vary tapakapoaka no voavida zay 500 zay nefa andraka kitay anao ao anatin'ny ray andro tontolo anao malamaka ny kitay iny ka mametraka le fantainao teo hoe maika moa fa ny ray mpianakaviana ny ray mpianakaviana ny lohany raha mitondra 2 alina ianao eo atsena mividy vary ianao 3 kapoaka vidy somary mba ty akatsirotsiro kely ianao misakafo 500 sy 700 ny fefany mividy menaka ianao tapalitra tonga atongamba mety tsy ampy zay raha zay 2 alina ariary zay kanefa ny zay ny tena hoe latsaka katerena zao le firenena ary tena hita ary tsapa ary tsapahitana mihitsy zany kanefa ny atao ahoana fa tsy maintsy mezaka hatrany
raha mbola hoe misy koa zao Andriamanitra zao de tsy maintsy misy mifarana. Manao coopération kely fotsiny satria no niaina ny fotoana voalohany ny akaran'ny président Marc Ravalomanina teo amin'ny fanjakana nanomboka tamin'ny taona 2022 sy ny amin'izao fotoana zao tena samy hafa be mihitsy hoe tena samy hafa ary tena sahako mijoro valombelona fa tena ohatrany hoe mainty sy fotsy angamba black and white ozy izy zareo ka zay le fampitahana zay tsy de ho lava resaka moa zay fa raha ho taraiko eto ny Antoana sy ny Afarana mety tsy ampy fotoana fa ho tateritsika eto ihany moa zany namana faniry rehefa mety ny fotoana anaovantsika zany satria raha mahita zany tamin'izany fotoana zany ohatrany tsy mahampino hoe roapolo ny kapoaka ny vary nefa ny amin'izao fotoana zao 10% amin'izany le qualité an'le vary amin'io tsy mbola qualité tsy mbola am'le tena tsara fa mbola misy sanatritry hoe anina mbola misy farifary misy bobogolo kely nefa de tena niainanao le zavatra de tsy maintsy tany ambanivohitra Tsirabe anao tam'izany tena nanomboka amin'ny tany ambanivohitra tsy fandriam-pahalemana ny lamina ihany tsy fandriam-pahalemana amin'ny tam'izany lamina de lamina tam'izany sisy atahorana zany mandeha ohatra hoe miala eo ambobary anao makany Afaratsio ataotsika hoe 47 km miala eo io lalana io pomana eny an-dalana de mandeha am'izao anao olona roa telo mandeha fa amaratry be 10 alina mandeha tongotra tsy maninona fa izao anao mandehana amin'ny elakela-trano kely ataotsika hoe tsy be sarety fa zava-doza olona glady amin'ny forme fa doda tonga de hita masonao zao fa tsy afa manoatra ianao miantso mama nefa n'olona gros bras zao no miantso mama donc zany mbola misy gros bras no gros bras de ohatr'izay le fanjakana hoe fanjakana ahoana zany tokony amin'izao fotoana zao sy fanjakana comparaison no resahanao de tsy maintsy ajoro kely le izy atsofo kely fa mbola maro zavatra horesana rehefa tonga amin'ny fotoana ilazana an'izany fa nizay zavatra tena misy ary iainana le izy eny ary zay moa tsika rehefa misy vahiny tahaka zao rehefa misy olo ny fiarahamonina de manararoatra maka an'le hevitra eny anivon'ny fiarahamonina sy ny hevi-bahoaka tsika de zay no nahafahantsika zany naka kely an'izay fanazavana zay nentiny Sergio teo zay sy fa ataotsika hoe filazana zay zava-boalaza ny Sergio ny amin'ny zavatra ny ainany zany betsaka tokoa no vaovao zay iainana amin'izao fotoana zao ny amin'ny hoe zao ny kapoaka ny vary zao ny litra menake ny siramamy sisy tena tsy zaka ny vahoaka tena tsy zaka ny vahoaka tokoa raha ny zava-misy amin'ny ankapobeny misy eny anivon'ny fiarahamonina fa zany moa raha miresaka an'izany tsika de natao ho tandrifiny rehetra zay tokony handray azy zany resaka resantsika izany amin'izao fotoana zao tsika de efa ato an-trano ny tompo-tanàna ny fandaminana ihany koa de ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafity tetsy amin'ny distrika Navaradrano Géry Randrembolaina zay iresaka raharam-pirenena amin'ny ankapobeny koa ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara fa efa nandray azy menada zay avetsy Avaradranotsika de ararotina ny miresaka satria vao tamin'ny sabotsy teo no dafety be teny amin'ny commune Fiaferana teny satria dia tonga maro be ny mpikatroka tiako Madagasikara reo vahoaka avy amin'izany fokotany folo ao anatin'ny commune Fiaferana izany dia nanao redynamisation ianareo Andriamatoa Solombavam-bahoaka de ry Randrembolaina sady nanaroatra nanao tatitra ihany koa nandritra n'ilay fotoam-pivoriana farany teo de mba andresaka tamin'ny vahoaka sy ny zavatra ny ainana zany walo zay nanara-dita ao anatin'izay fionanao tamin'ny vahoaka teny Fiaferan'izay de nanamarika ny tena fitaraina an'ireo vahoaka indrindrandrindra reo lehibe ny fokotany sy reo ray aman-dreny be azo lazaina hoe tena loolona eny anivon'ny tanàna Tangalamena sy reo rem-pianakaviana tsy mba nisitraka an'izany vatsitsinjo hoe na tosika afameno hoe na inona mety horesana azy tao anatin'ireny Covid-19 reny sy fiboina reny zany vahoaka ao anatin'ny commune Fiaferan'izany ary indrindrandrindra ny fokotany Tsararay Ambotony Andrina maromaro ny tonoin'izy ireo de nalahelo mafy izy ireo hoe zay ve de tsy anisan'ireo mba tokony mba malagasy isitraka izany nefa dia trosa vola zay azo avy amin'ny fanjakana hany ivelany sy ireo mpamatsy atsika izany mba hositrahany malagasy de nitondra ny alahelo izy ireo zay ny zava-misy député Géry Randrembolaina sady miarabanao aloha tonga de mananaroatra ihany tamin'ny fahavitany ny fameloma masina tiako Madagasikara ho an'ny teny amin'ny commune Fiaferana. Ya manatitra trany ny araba ho an'ny vahoaka malagasy zay manaraka zao fandarana Miara Manonja zao ny tena koa dia miaraba ihany koa reo namana ny ampitan-dranomasina any sy ireo manaraka zao fandarana zao indrindrandrindra ny vahoaka en district Navaradrano zay
mangataka fiarabana sy kokoa manokana dia manao kokoa anareo ny tena koa am'izao fandalovana eto amin'ity fandarana miara-manonjy ity zao indray enona manavaniry ny tenen'ny resaka hoe fameloma maso ny atokotiko Madagasikara anao eto amin'ny distrikna Avaradrano tena ao anatiny mihitsy zao zany amin'izay amin'ny resaka fameloma maso ary anjaran'ny commune Fiaferana moa zany tamin'ny asabotsy teo izay nataona fahombiazana tokoa satria nafahana nitafa tamin'ireo vahoaka ary indrindrandrindra ihany koa nafahana ihany koa nyeno reo etaetan'ireo vahoaka sy ireo marary an'ireo vahoaka reo satria amin'ny fotoana anaovan'ny tena fidinana ifotonotrany ireny no ahafahan'ny tena ihany koa mieno marary an'ireo vahoaka reo ka efa tonga aty amin'ny tena moa zany hoe filan'ny vahoaka sy etaetan'ny vahoaka zany eo ihany koa namana faniry nefany rapito zay dia anomboka isokatra ny fivoriana ara-potoanany Assemblée nationale zany na ny antenimieram-pirenena dia be deaibe reo zavatra tsy maintsy hoentiny eny ary zavatra rehetrarehetra zay omen'ireo vahoaka reo sy tatitra natao tamin'ny vahoaka reny zany de tsy maintsy hoentiny eo aniva zay antenimieram-pirenena zay horesahanao zany zavatra rehetrarehetra zany satria raha ny zavatra hita sy zavatra iaina vahoaka amin'izao fotoana zao de tena sahirana vahoaka tena miaino ao anatin'ny fahantrana tanteraka mihitsy satria tsy mampanina miteny an'izany satria misy ny tena natao akilabao zany ny commune na fokotany eto amin'ny distrikna Avaradrano tao anatin'izay hoe fijerevana manokana tany zavatra nyaina natao anatin'ireny atao hoe ameana ara-pahasalamana zay ary tsy ny distrikna Avaradrano ihany fa be deaibe ireo distrika teto amin'ity firenentsika ity eraka Madagasikara no tsy sitraka zany hoe fijerevana manokana fanjakana entina hiatrehana manokana zany ny hoe fiatrehana zay amiana ara-pahasalamana zay ka zany rehetrarehetra zany namana faniry tena anisan'ny atao hoe mampalahelo satria raha ny zavatra mbola iainantsika amin'izao fotoana zao de tsy hisy mihitsy zany hoe fijerevana manokana ny vahoaka malagasy fa de tena hoe mirona any amin'ny resaka atao hoe fotodrafitrasa zay tsy hita hoe vahoaka iza ny sitrakan'izy ireny raha zavatra iainana amin'izao fotoana zao zany ya fotodrafitrasa ihany moa no resan'ny député Géry Andriambolaina tamin'ny farany herinandro teo dia nitokana ny Analamanga-Paraka ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny filoham-pirenena zany ary efa nisy fanazavana nentsika teo aloha teo ny amin'ny hoe fanana ny faritra Analamanga ny fanamboarana ity Analamanga-Paraka ity zany ny tanjona sy ny fomba fijery na ny vision tao anatin'izay de hoe mba hisy toerana mba ahafahan'ireo mpandeha amin'ny lalam-pirenena fahafito iny zany mividy ireo vokatra zany izay vokarina atao anatin'ny faritany Antananarivo zany rehefa hivoaka na izy ho any Fianaratsoa na ho any Antsirabe ary indrindrandrindra ireo mpizahatany no nezana tamin'izany de tsaroko tsara satria anisany nafantatra tsara ny fitsanganana ty Analamanga-Paraka ity ny tena koa dia ny stand maromaro mihitsy no varotana ireo vokatry ny tatsaha tamin'izany fotoana andrany ary de nisy toerana fakanaina teny amin'ny toerana teny ary nisy dia restaurant zany finanana sakafo betsaka ary nisy parking zay nahafahan'ireo fiarakodia marobe zay nijanona tamin'izany fotoanandro izany de ho an'ireo zay te mba hiala voly kely tamin'izany moa mbola tsy nahoraka ny karaoke tsy nahoraka ny cabaret député Géry Andriambolaina de mba afaka kely nanao spectacle kely teny atoerana teny rehefa farany herinandro dia manao piscine manao pétanque manao baolina kitra an'olopito na sahala amin'izany de misy ny bungalow zava-nisy zany zay le vision mitsinjo lavitra zany ho an'ny taranaka teoriana le mpitondra tamin'izany fotoana andrano no atsaraina moa le izy dia nolokona amin'ny lokon'ny volomboasary lay loko sy ny lokon'ny UM de ny filoham-pirenena mihitsy nidina teny atoerana zany hoe efa zava-dehibe aloha zay hoe manaraka an'lay dian'le teo aloha mahatsapa an'le hoe misy vision amina resaka ohatran'izany fa zay nge no ananganan-javatra ohatrandreny ary tsaroko tsy de tena noeraoera tamin'izany président Marc Ravalomanana fa navelany malalaka ho an'ny faritra Analamanga ny fitokanana sy ny fikarakarana an'izany député Géry Andriambolaina fa rehefa tonga le taty amin'ny 7 dia abandonné le izy ka raha miteny ny fitondram-panjakana hoe tsisy nijery tsisy ndrara vokatry ny 7 daholo tompoko ny fahampiteny zavatra rehetrarehetra teto na fotodrafitrasa io na resaka ekonomia io na resaka sosialy n'inona dia vokatry ny hetsika ara-politika 7 ka raha miresaka an'izany tsika député Géry marina fa any Antsimorano misy an'izany fa atao anatin'ny faritany Antananarivo tsy de lavitra navaratrano inona ny fomba fijerinao amin'ny lafin-javatra ohatr'izay ya amisotranao namana faniry am'izay atao hoe fanokafana zay ady hevitra zay satria
tsara ho fantatry ny vahoaka malagasy a fa io analamangapariky io tokoa de tena tamin'ny andron'ny président Marc-Ramalomanana no ny atomboany izy io zay aminay efa natokana mihitsy zany ho an'ny faritra analamanga ka raha zavatra misy am'izao fotoana zao hoe fanokanana na hoe fanatsarana ny foto-dravitra asy io a dia tokony tsy agaga satria anisan'ny rerian'ny analamanga ny hoe ary ny zavatra tiako isarihana vahoaka malagasy fotsiny ety de hoe reny zavatra nataon'ny président Marc-Ramalomanana reny a de ny tena natao a itsonjovana ny vahoaka ary itsonjovana ny olom-pirenena rehetrarehetra eny fa araky ny tena namana faniry teo fa nany natao hoe mpizahan-tany ary misehatra anatin'ny fizahan-tany zay a de nahazo tombony manokana tamin'ny fisian'io parc analamanga io ka raha reny zavatra reny zany no jerena sy atao idinihana dia te hiteny aho hoe raha ny zavatra nataon'ny président Marc-Ramalomanana rehetrarehetra teto amin'ity fireneny ity nitondrany ny hoe dimbiasany sy ny tohizany fanjakana nisy rehetrarehetra teto amin'ity fireneny ity a dia nisy natoky fa tsy ohatran'izao ny efa ran'ny vahoaka malagasy ty firenentsika ity satria raha ny zavatra hita ohatran'ireny hoe samy matsapa zany na mitondra am'izao fotoana zao de hoe zavatra ilain'ny vahoaka le izy ary zavatra tsara le izy raha tsy teny fotsiny satria te hijery todika mitondra ohatra ve de ohatra zao ohatra te hiteny zany amin'ny ankizy am'izao fotoana zao zany hoe ataontsika hoe ankizy eo amin'ny 20 taona zany am'izao fotoana zao na 17 taona raha tamin'ny fotoana nitondran'ny président Marc-Ramalomanana na hoe tamin'ny fotoana nampiongana président Ravalomanana tamin'ny 2009 izy 5 taona efa 4 taona zany izy am'izao fotoana zao zany hoe tsy fantany zavatra niainantsika tao aloha tao ka raha ny zavatra nisy tamin'izany fotoana zany a ohatra fotsiny aza hoe nyresaka io parc analamanga io a raha io zany nikojakojaina sy natsaraina hatramin'izay a ohatran'izao nanaovana azy zao a tsy nandamim-bola be io ary io parc analamanga io nefa mampidi-bola ihany koa fa tsy hoe andany vola fotsiny io a de tsisy fanamboarana fa le fomba fitantanana sy le fomba tsy nirarahinana izy io taty aoriana na tonga ny foto-dravitra asy io simba tsy dirako lalina be iny fa te hitody jery todika zany tamin'ny zava-bita amin'ny président Ravalomanana tamin'ny fotoana nitondrana nanomboka 2002 io hatramin'ny 2009 a dia raha ny lalana zany a de navita teo amin'ny 705 kilometatra izy izany hoe tena afaka tena famezivezy ny vahoaka malagasy afaka niasa tsara ny mpitatitra afaka niasa tsara amin'ny resaka ny sehatra ny fizahan-tany a afaka niasa tsara ihany koa ny mpamokatra sy ny mpamboly satria na ny route communale raha tamin'izany fotoana zany a de anisan'ny voakojakoja sy voakarakara daholo zany zay manko ny tiako antanena député Jerry ianao fantatro fa nisehatra teo anatin'ny fizahan-tany ianao tena nampiasa lalana maro be amanalo ny kilometatra tamin'izany raha niantso mpizahan-tany dia malalaka tsara le famezivezena amin'ny lafiny hoe fiarovana zany fa zao raha miantso mpizahan-tany eo amin'ny lafiny le tsy fandriampahalemana mazana be député Jerry ka zany am'izao fotoana zao efa tsy lazaina ntsony satria rahantsika mahafantatra hoe na taxi brosse ie tômôbila firy milahatra eny amin'ny arabe misy gendarme anatin'ireny taxi brosse reny a kanefa mbola voatafika ihany zany a eny hitantsika RNC reny a hitantsika eny amin'ny ena manjery sy eny amin'ny vaovao rehetrarehetra eny a tena sarotra be zany zao no natao hoe andehandeha rery ianao araka ny voalazany namana teo na eny anelakelan-trano ianao na bokon'osatra ianao miantso vonjeo ianao satria tsy maharaka ny atao hoe fitaovana zay entin'ireo dahalo reo na entin'ireo olona manafika reo zany a raha olona mana atao etiko hoe bokon'osatra araka ny tenen'ny zalahy teo fa mbola te hiverina namana fanira ty amin'ny resaka hoe fampianarana ihany koa zany a dia anisan'ny nitondrana fampandrosoana be izy io ary tena atao hoe na ny valim-panadinana ataon'ny mpianatra ka de tena anisan'ny tena nahazo tambony mihitsy ny mpianatra tamin'ny fotoana ny asany tondrany président Ravalomanana satria tamin'izany fotoana zany a ny vatsiana samina tablet hatramina fitaovana zay entin'ny mpianatra mianatra ny mpianatra no mpampianatra dia tafiditra tanatin'ireny sehatra ny hoe fampianarana hoe tafiditra mpiasam-panjakana na misy koa raha mbola ataontsika hoe frama dia tena nisitraka somatsara zany hoe tombontsoa manokana zany a ampiofanana amin'ny resaka fampianarana eo ihany koa ny resaka sehatra ny fahasalamana ihany koa zay tena hoe nahitana fahombiazana zany amin'ny resaka fijaboana ny fijerevana n'ireny dokotera reny na ny paramédecine rehetrarehetra nahitana fahombiazana be tamin'ny fotoana nitondran'ny président Ravalomanana eo ihany koa ny resaka jirama zay tsy nahitantsika hoe
délestage tamin'ny fotoana nitondran'ny président Marc Ravalomanana isan'izay mihitsy na facture jirama raha tena voarindra tsara araka ny hoe fandaniana zay ataon'ny mpanjifa fa am'izao fotoana zao zavatra iatsika soloana indray moa zany io zany tale général ny jirama asa indray zay zavatra hoentineo fa raha zavatra hita sy tsapa aloha am'izao fotoana zao de tena miaina ao anatin'ny atao hoe fitaitainana ny vahoaka malagasy raha resaka jirosolany resahana satria optimisation na tarif zay le izy satria ny antony de zao hoe tsy araka ny fandaniana ataon'ny mpanjifa tsony any facture lefa ny jirama araka lefa nytenenina teo aloha hoe tsy misy tsony ny mpanao relevé fa ianao tompony le compteur indray no tsy maintsy maka le relevé mandefa lizy any amin'ny jirama zavatra mametram-panontaniana nefa namana faniry de hoe aiza ho aiza zany ao anatin'ny fandaniany jirama zany karaha manreny mpanao relevé reny a fa maninona ny olona mpanjifa indray no lasa manao relevé ny jirama le fomba fiasa mihitsy zany am'izao fotoa zao manahikana namana faniry satria lasa le mpanjifa no manao ny asan'ny jirama tsy arakarak'izay nefa ny facture lefa an'ireo a fa mbola miopapana be ny jiro tabaka lava ny rano tsy misy ary io maneraka amin'ny Madagasikara io a fa tsy atao Tananarivo ihany na eo Avaratrany ihany eo ihany koa ny resaka tsy fandriam-pahalemana io tamin'ny fotoana nitondran'ny président Ravalomanana zany nahandro fahalemana Madagasikara marina fa nisy ny dalo fa tsy nisy dalo hoe namono olona be zany nanafika nandoro-trano nandripaka misy phénomène remena be la phénomène io manko le dalo zany zao tsy vita mangalatra io fa tena sady manolana zany hoe rehefa mangalatra izy a manafika izy a de alainy le omby a alainy le entana ao an-trano a tifiriny le raim-pianakaviana aolany le rem-pianakaviana ary raha mbola misy azavavy eo de aolany de rehefa aveo indray doran'le trano tena potehany tanteraka mihitsy lay fananana sy le olombelona sy kosehany mihitsy le fisiny hoe misy olombelona teo zany tena zany zava-misy député Géry ka zay mihitsy namana faniry hoe mampetra-panontaniana zany raha zavatra iainantsika ta Madagasikara am'izao fotoana zao hoe mety hoe vokatry ny amianara-pahasalamana no entina atao hoe anakomana ny zavatra misy iainantsika am'izao fotoana zao kanefany raha ny zavatra iainana zany raha hoe tena mandeha amin'ny tokony izy zany ny fotonanana firenena tsy hoe tsy ialana olana am'izany mihitsy zany ny resaka fahampandrosoana sy ny resaka fijerevana nyty firenentsika ity satria araka le nyteneniko teo a hoe tsy maintsy hitanisa kely ny zavatra nataon'ny président Marc Ravalomanana satria be deaibe re olom-pirenena sy reo ankizy zay tsy malala an'izany ka ny ankizy ireo tsy nanoavin'ity firenentsika ity ka raha nareo rankizy no avin'ity firenena ity a de mila fantatra reo ny tantara zay nyainany vahoaka malagasy nyainan'ireo ray aman-drenareo a nyainanareo iaina zay iainanareo koa atsoarina aty satria ny anay ray aman-dreny nefa vita fa le anareo ankizy mihitsy a no tsy tiana ho diso lalana tsony a am'izao fotoana zao de tiana ihany no mampatsiahy hoe nisy olona ihany mba tsara sitrapotsy eto amin'ny firenena teto a de andriamatoa président Marc Ravalomanana zany a nitondra tena fampandrosoana ary tena hoe niezaka mihitsy analan'ity Madagasikara ty tao anatin'izany fahantrana zany satria raha ny firenena malagasy hatramin'izay a de teo ambany vahoa amin'ny mpanjanatany foana ka andriamatoa président Marc Ravalomanana zay tena nijery mihitsy hoe alohatsika mba tena hiala tanteraka ao anatin'izay atao hoe ino moa zany zogan'ny mpanjanatany hoe zogan'ny mpanjanatany zany a dia niezaka mihitsy izy zany a hoe ampandroso an'le firenena aloha dia zay ny antony ko nanaovany an'le hoe niezaka koa izy nanoa nametraka an'ireny zone France reny mba hahafahany vahoaka malagasy nisy agoata am'izany ko zay mpiarahamombona reny rehetrarehetra zany napetraka teto amin'ity firenena ity mba nahafahany vahoaka malagasy rehetra ny asa ary tam'izany fotoana zany tena hita mihitsy hoe tsy sahirana ny vahoaka rehetrarehetra tena niainakalalana satria teo ny resaka hoe niandronandro fahalemana ny firenena teo ihany koa ny hoe nananasa daholo le vahoaka malagasy a teo ihany koa hoe nampianajanatra le vahoaka malagasy a teo ihany koa zany tena hoe nafahana nohon'izay hoe fanananasy zay zany de afaka nanjifa ny zavatra tiany ho jifaina reo olom-pirenena tsirairay avy zany tamin'ny fotoana andro nitondran'ny président Ravalomanana raha tsy teny koa resaka reny tsena reny reny Anosy be reny zao ohatra kaiky na mbo manarina tsena natsanga amin'ny président Marc Ravalomanana koa izy reny a mba entina natsarana le farim-piaina amin'ny malagasy fa tsy hoe hivarotry eny amoron-dalana foana vahoaka malagasy am'izao fotoana zao nge mampalahelo no fanenjehana mpivarotry eny amoron-dalana na manafaniry kanefa zany rehetrarehetra zany a hodina tsy hita
kanefa raha zavatra nasoan'ny firenena tsara foana hoe mba hampatsihivona atsika vahoaka malagasy mba ahotsika mieritreritra sy mandinika hoe olona ohatra manahoana zany no tokony hitondra nyity fireneny ity aoriana kely eo satria be deaibe ny fampanantenana be deaibe ny atao hoe zavatra notantaraina zany kanefa raha ny zavatra misy nefa dia tsy mitombotsoa tsy mitondra tombotsoa amin'ny vahoaka malagasy tsy mitondra tombotsoa amin'ny olo-pirenena tsirairay raha ny zavatra tena ny ainana anisan'izany ny fitaterana amin'izao fotoana zao zay mampikaikaika ihany koa andreo mpitatitra raha ny faratsiany lalana eo ihany koa ny ataontsika hoe tsy fandripalemana ary io le faratsiany lalana io na manafaniry dia anisany efa nyteneniko hoe tsy hoe ny soferina no tsy mitandrina na ny sofera na ny tompona tomobile no tsy mikarakara fiarakodia zay hoentin'ireo anaovandreo fitateranao hitondrana olona fa vokatry le faratsiany lalana de raha eritreretina hoe tokony isambolana vao manolo piesy amin'le tomobile na isakony 2 volana de mety ao anatin'ny tapabolana de efa ahitana fahasimbana zany le tomobile reny de zay no mahatonga an'ireny lozy reny matetika ka zany rehetraketra zany no tiana tsehivona na manafaniry satria raha ny zavatra vita teto amin'ity fireneny ity na ny zavatra niainantsika tamin'ny fitondrana marika ravalomana zany dia tsy sanatria kory hoe fandokafana nyndray aman-dreny iny fa tena niainany olo-pirenena rehetrarehetra zany niainany vahoaka malagasy rehetrarehetra ary ny tenako zao moa de anisan'ny zay nijoroko hoe mpanohatra na manafaniry satria hitako hoe tamin'izany fotoana zany tena lamina tsara amin'ny fiainany vahoaka malagasy ary tena hita mihitsy hoe nahazo tombontsoa ny tsirairay ary zay ara no anisan'ny hoe isaorana an'ireo olona rehetrarehetra zay miazakazaka makaty anatin'ity atokotiako Madagasikara ty satria be deaibe nataoko fotsiny hoe fitsanganany URMD mio renge de efa tokony hatonga sainany olona tsirairay aby hoe fa maninona no misy amin'ireo RMD amin'ireo anisan'ny olona nanongana ny président Ravalomanana fa nono nahita ny zavatra tsy niety ataon'izao fitondrana zao dia niova hevitra hoe tena diso zay ary misy tena fona tamin'ny président Marc Ravalomanana mihitsy reo olo-pirenena reo hoe tena diso zay président fa zay nieritreritry hoe mbola tena ho tsara noho ny zavatra nataonao no nataon'ity olona ty kinanjo koa zavatra tena any amin'ny lalana tsy nieritreretina fa tena atao hoe tena fanetry be ny firenena ary namotika nyity fireneny ity mihitsy ny atao hoe zavatra iainany vahoaka malagasy ny ataon'ny mpitondra amin'izao fotoana zao na manafaniry ka zany rehetrarehetra zany mila amoazana tsika vahoaka malagasy mila eritreretantsika vahoaka malagasy hoe rehefa zavatra tsy zaka saitsika sy zavatra tsy mety amintsika intsony zany zavatra iainana amin'izao fotoana zao de za tena miteny amintsika hoe dinio reo olona rehetrarehetra zay mbola mety hirotsaka ho filohan'ny repoblika ao ariana kely eo hoe iza marina no tena jery zay mahasoa ty fireneny ty jery ny vahoaka malagasy sy ny mponina rehetrarehetra eto amin'ity Madagasikara ty na manafaniry maraparantsika député Géry Randrimolaina ho avy eo ny solomamoaka ny Madagasikara Alain Ratsimbazafa fa adevitra tiako sary analyse farany ao anatina minitra vitsiny amin'ny hoe lavitra be ny elanelana zany eo amin'ny tena hoe nahazatra antsika hatramin'izay moa zany de hoe misy ny sahirana mantra moa zany efa amin'ny akabeany saika misy an'izay fa misy ny sahirana de misy ny antontonony de misy ny manan-karena fa raha mijery an'izao zavatra zao dia tonga de le mantra ny taza maso de mpanan-karena de zara zany fa misy kosina sahirana io zara zany satria nandray zany tena mbola hoe misy fofinaina kely any mampiaina kely an'izay fa amin'ny akabeany de efa tonga de milahatra atao anatiny mantra ny akamaroany malagasy ary de tonga de mpanan-karena de le mpanan-karena dia zay miray petsapetsa am'le fitondram-panjakana ihany sy zay mahazo tombotsoa an'le fitondram-panjakana ihany dia olombitsy no mifihana an'le arena ety ambony ety de tsy miodina ntsony le vola arak'izay mahazatra azy hoe ety am'sehatra raha tokarena matanjaka na orinasy io na lay fifamizivizen'ny vola zay mivoaka sy miditra eto Madagasikara zany ka ho an'ny député Géry Randrimolaina ianao le ndresaka teo hoe nisehatra tamin'ny fizahatany zay tena nahafantarana be anao teo aloha teo ny fanofana fampanofana fiarakodia sy ny sisa le vahoaka malagasy ve tena taratra am'izay hoe mbola tratra an'izay elanelan'izay raha am'izao zava-misy zao ohatra fotsiny zany zao hoe mba firy tamin'ny isanjato ny vahoaka malagasy moa no mba niarika zany vakansa ato anatin'ny firenena izay zay mihitsy na manafaniry no tena hoe azo ilazana anazy satria am'izao fotoana zao
tena marina mihitsy lazainao hoe tena tonga de sahirana de manan-karena de eo zany mahatonga le olana am'le fampandrosoana ihany koa satria le olona ao anelanelany zay afaka misera am'le olona aty am'le manan-karena sy misera am'le olona zay aty amin'ny atao hoe lafin'ny sahirana tsy misy tso zany le mpanelalelanao ampovoany tsy mipetraka tso zany le fifampatokisana raha hoe le olona sahirana zany a no atao hoe hoampinle manan-karena hoe mba no asa fivelomana zany satria le manan-karena raha mivolan'le olona sahirana fatany fa tsy havita mihitsy hoe amorona fivarotana izy ohatra nefa risy tsy manana hoanina investissement peut-être de raha ohatra izao ame vola le olona tena sahirana mety ho lany hoanin'le sahirana fotsiny le vola zay omeny de ao zany le hoe tsy mipetraka tsony zany a le serasera antona le manam-bola sy le olona sahirana ka zay antony anankiray anisan'ny mahatonga zao fahantrana zao ihany koa satria le olona mpanan-karena matahotra fa de very vola ame volan'le olona sahirana ka zany retraketra zany a mila jeren'ny fanjakana hoe ahoana ny fomba anavotana an'ity firenentsika ho anahy manokana moa zany namana faniry raha zay telo taona natao hoe mipetrahan'zao fitondrana zao zany a latsaka kely raha tsy diso ahako a raha ohatra ka hatao anatin'izay fotoana nametrahany natongavany teo satria am'zao tenenantsika zao zany a zao ny zava-bita tsy azo itreretana tso zany amin'ny heritaona satria raha amin'ny heritaona zany efa hiazakazaka nomana fifidianana daholo ny olona rehetrarehetra namana faniry 2022 satria am'izao fotoana zao raha fa hita hoe reny foto-javitra sasaka rehetra fa lokona reny a propagande efa atao melo fotoana na ary am'izany fotoana zany a dia mba ho fantatry hoe io le zavatra nataon'le mpitondra am'izao fotoana io le zavatra nataon'le mpitondra am'izao fotoana fa miarina ny azy zany tiako sarihana fotsiny de hoe sarihana ny sain'ny olona de hoe tsy le foto-davitra asany ratsy fa hoe lahara-pahamehana ve am'izao zavatra iainany vahoaka malagasy zao aloha reny foto-davitra asy reny fa raha zany mihitsy hoe te hanavitra ny vahoaka malagasy ty fireneny ty a de fanomezana ny fijerevana sosialy ny vahoaka aloha am'izao fotoana zao le telo andro ara tsy hitan'izao de faharoa manarakaraka an'izay a eo amin'ny hoe tokony amnaovana amezana asan'ireo olo-pirenena tsirairay avy reo ahoana moa namana faniry ny ahafahanao hoe hiady amin'ny tsy fandriampalemana am'izao fotoana zao nefa le vahoaka malagasy raha tsy manana asa raha sanatriana ny toerana misy anao zao raka hoe mararina sanatriavina misy olona tsy salama ao tokantrano nefa tsy maintsy hividy fanafody ianao indram-bola ianao tsisy mpamme angataka ianao tsisy mpamme nefa vonjena nataonao an-tanànany ho any amin'ny hôpitaly ianao tsy maintsy vidy fanafody inona telenao ny antsina ataonao tsy maintsy vidy fanafody ianao de zany rehetraketra zany a mety mananga mahatonga ny olona mandehany amin'ny atao hoe fangalarana na sanatriavina mandehany amin'ny zavatra tokony tsy ataony satria vokatry le tsy fananany asa de vokatry le tsy fananany vola ihany koa zao anatin'izay mazava ho azy tsy le vahoaka malagasy tompoko ny tsy te hiasa fa le asa ho atao mihitsy zany am'izao fotoana zao a ny tsy misy inona raha zany no tokony ho ataon'ny fanjakana tery manaonao foana zay de lasa zay zany no tokony ho jerevan'ny mpitondra firenena am'izao fotoana zao satria raha ny zavatra iainantsika hoa io nge manahirana namana faniry ohatrany hoe zavatra tenenitsika eto amin'ny tena manjery miara manonjy ty a sanatriavina tsy hoe fanakianana fatany na zavatra hoe tehiteniteny foana no ohatra botolo fa ny tena mahita le zavatra iainany vahoaka miserasera ny vahoaka de miezaka foana hoe teneniny etony amin'ny aina manjery tso satria raha ny zavatra iainana amin'ny anteny-pirenena io ny namana faniry raha ao anatin'ny roa volana ianao zany no mivory ao anatin'io a andro anankiray zany ny eonanao amin'ny gouvernement teo ny zavatra iainanao sy etaeta ny fitaraina ny vahoaka mandritry ny enim-bolana zay seraseranao amin'ny vahoaka no ho tantaraina amin'ny gouvernementa so ampahafantarina amin'ny gouvernementa fandraisam-pitenenana raisinao ao nefa ny a 3 minitra raha petraka zany io 3 minitra io zany a marina raha zavatra hoe iainanao anatin'ny adiny ray raha ve de voatantara anatin'izay 3 minitra zay zany retraketra zany anisan'ny hoe isorana nytsika zay hoe namorona ny tony miara manonjy tony zany sy tony fandarana miara manonjy tony a mba sehatra anankiray ahafahatsika manambara ny etaeta ny vahoaka ahafahatsika sahady a miteny ny zavatra tsy mety ataon'ny fanjakana na ihany koa zany eo amin'ny fanatanterahana ny asa amin'ny masolom-bavam-bahoaka
dia afaka tena mivalapatra zany amin'ny fandraisana fitenenana sy manazava ny zavatra tokony ho azavaina tony aina manjery tony am'izay tokony antefany zay zavatra tiana ampitaina zay zany na manafaniry iny ary de amarantsika député Jery am'ty androan'ity ndray zany de mirary anao ndray zany ho tonga somatsara amin'ny herinandro ambony iny raha misy fotoana moa am'ty herinandro ty de mbola ivahiny eto ndray député Jery ia de misaotra betsaka namana faniry dia misaotra ihany koa ny teknisianina sy anareo vahoaka malagasy zay nieno ny fandarana Miara zay nataoko teo fa dia samy tompoko tahin'Andriamanitra iny ary atsasakady ny katroka mihitsika niaraka ny député Jery Randrembolaina ary dia andray ny député ny Atsimondrantsika Alain Ratsimbazafy izy dia asaitsika kely hitondra ny tatitra aloha tany mahajanga tany arak'izay zavatra fahitany azy tany ary resaka raharaham-pirenentsika fa zany rehetrarehetra zany ny matoa no mitranga de mbola hoentitsika eto ny fanadiadina hoe inona mo ity cause en Austria ity na hoe notre cause mbola ho resahantsika zany rehefa tonga ny fotoana satria zany de tena principe na mafia zany rehefa mafia de tena tsy mitsinjo am'zany hoe ahoana ny lafiny mahaolona sy ny sisy zany fa ny azy de tena business ny azy volany azy ka rehefa violena manitsaka n'io resaka principe na resaka moyen io satria ny azy zay ny deal zay ny azy ny fomba fifampitondrany volany zava-dehibe aminy zay ny iainany de zara fa misy tonga eny anivon'ny vahoaka eny lay le vola lalovina fa tena mampiaina am'izay hoe vola zay izy ary manao ny asa fandrarana lehibe izy de arovany ao anatin'zany asa fandrarana lehibe zany le cause ombona zay le cause en Austria resahantsika mbola hoe resahantsika zay ka raha vao manitsaka an'izay notre cause zay izy na hoe zay zavatra ombona antsika zay zao zareo dia inona zavatra mifamono reo ary mifampitady reo dia le fiainana mihitsiny zany amin'ny akabeany zay tokony hoe hisy hanana tombontso ositrana ao anatin'zany no potika tanteraka mbola tsy androany no anazavantsika an'zany hoe inony zany resaka principe na mafia anatina hoe cause en Austria zany any am'le Sicile any mba hampiasa an'zany any Italie any any Colombie any any Venezuela any ano ny tena mampiasa an'zany fa mbola ho resahantsika zany na Nicaragua na Paraguay fa tsy mbola androany zany fa ataontsika kely fotsiny fampidirany resaka hoe manomboka mahita sarisary zavatra hafahafintsika mampanabe ny any fa apetratsika eo ny amin'iny député Alain Ratsimbazafy nahoana ny avy tonga sabotsy ianao de lady ianao de fa niarika redynamisation tetsy amin'ny commune Pitatafika avy tamin'ny Mahajanga ianao nanomboka laka misy azoma nanahoana ny député Alain ia faly miarabanao aloha namana faniry ary manatitra ihany koa ny araba ho antsika voaka malagasy manaraka ny fandarana na ny toetoerana na ny ivelany kompatanana manokana ho an'ny vahoaka ao amin'ny commune Pitatafika satria marina tokoa ny voalazanao fa omaly dia nisy zay redynamisation tao amin'ny commune Pitatafika zay makasika ny diozy ianao ia lavitavitra ihany moa ny faritra Majangara 100 kilometatra mahery 500 kilometatra mahery ny lalana manomboka eo Ambondromamy no tena ahitana lalana ratsy mandrapatonga ny Mahajanga zany ary tena betsaka reo lavadavaka sy fahasimban-dalana hita misy ihany ny ampahan-dalana aty aloha kely na Ambondromamy izay misy lavaka zay ataontsika hoe fa voamarika zany hoe misy marika fotsifotsy reny carré reny zany mba everina angamba fa hoe isy fanamboarana tsy ohatsy zay moa ny rarina satria dia sahirana tokoa ny fiara zay indrindra ho an'ny fiara madinika zany raha ohatra ka hiazo an'izany faritra Mahajanga zany na izany na zany nefa dia tafaverina somatsara soran'Andriamanitra tany zay dy zay ary nisy tokoa ny fionana tamin'ireo vahoaka zany indrindra ny pikatoka atika Madagasikara amin'ny resaka hoe redynamisation zay nahitana moa zany nisy olombavambahoaka amin'ny rahalay tany sy ireo mpikambana ao anivon'ny bureau politika nasionaly niatrika izay hoe redynamisation ny atoko tika Madagasikara zay amin'ny faritra Mahajanga tao anatin'izay de nametrahana mazava an'ireo comité ad hoc zany hiantsoroka indrindra ny fametrahana ny rafitra rehetra isatokony any amin'izany faritra Mahajanga voalohany zany mba ahafahana zany mametraka an'ireo pakady rehetra
amin'ny hoe redynamisation moa de tsara ihany manamarika fa tsy ny fametrahana rafitra ihany izy io fa tafiditra ihany koa amin'ny lafin'ny fanetanana ary indrindrindrindra ny itondrana fanamariana mazava mahakasika ny pikatroka tiako Madagasikara rehetra ao anatin'ny faritra tsirairay de anisan'izany ny fanomezana ny karatra mahampikiambana amin'izao fotoan'izao a dia eo andalam-panaovana an'izay recensement zay tsika ho an'ny pikatroka rehetra tiako Madagasikara ary tiana ny manamarika fa efa tonga eto toerana ny fitaovana izay ahafahana manatota an'izay karatra mahampikambana zay a dia afaka manateny tsika pikatroka tiako Madagasikara fa irosy zany tsika zao a ao anatin'izay a fanavaozana ny karatra mahampikambana zay a tsy ho ela dia mino fa hanomboka ny famoahana ofisialy an'izay karatra mahampikambana tiako Madagasikara zay raha ny tao majanga manokana no resahana dia voalanina ny pikatroka tiako Madagasikara tao anatin'izay redynamisation zay nampiavaka ny tany majanga moa zany de tsara ihany manamarika fa io a no fisehoana ofisialy voalohany a ny secrétaire général faharoa zay ny solombavam-bahoaka mamrabenirina ary nitondra ny anisan'ny hoe mitondra ny teny ny antokotiko Madagasikara izy a ary indrindrindra ihany koa ao anatin'izay hoe mpiandraikitra manokana ny fifandraisana eo amin'ireo androm-panjakana zay moa ny andraikitra manokana izay napetraka tamin'izany solombavam-bahoaka zany dia ny antsoroka an'izay izy ary niona tamin'ireo pikatroka tiako Madagasikara ary anisan'ny hoe nametraka ny lanjany zany antokotiko Madagasikara zany ireo pikatroka rehetra sy ny mpikambana atao anatin'ny bureau politika nasionaly zay isina solombavam-bahoaka sy ireo olon-tsotra zay mandrafitra an'izany toy ny secrétaire généraly sy ny mpanindra nasionaly ny antoko zany ka zava-dehibe ny fionan'iny ary ny farana atao anatin'ny antsona hoe fahavitriana sy ao anatin'ny fahavonona tanteraka ny hafaran'izany feonan'izany da amin'ireo pikatroka tiako Madagasikara ary nisy endrika mihitsy ara ny atao hoe hira miendrika fitoriana fihavanana naseho tao anatin'izay ary ny fandray tanana ny rehetra mba anehoana fa tsy misara-mianakavy ny atokotiko Madagasikara ary manana ny tanjombonana de ny amerina ny fitondrana hotaritana zany atokotiko Madagasikara zany ary mametraka ny tanjona ho an'ny filoha marikarahavarimanana mba hipetraka amin'izany toerana maha-filoam-pirenena zany satria dia izy ihany no hita amin'izao fotoan'izao fa mafe sy mahay mitondra an'ity firenena ity ho any amin'ny fambiazana sy ny fandrosoana zany firenena malagasy zany zay raha ntsika malala moa ny zavatra efa ny antsoroany sy nataony teto amin'ny tany sy ny firenena namana ny RMDM ihany koa aloha antanina kely ihany mbola ho avy eto moa député Miara Manonja sady secrétaire général faharoa ny antokotiko Madagasikara mbola iresaka kely am'izay mety ho fahitany ihany koa fa na izany na tsy zany fararotany député Alaina Tsimbazafy eto amintsika eto lay fiorina tamin'ny RMDM sy mikatroka to saika nisy mpitandro filaminana ihany tsakatsakana fa aveo moa totosa somatsara ihany le fionana député Alain ny feany moa zany de ny hoe tanteraka somatsara ny fionana tamin'ireo vahoaka ny majanga zany nisy ny alohavana dinika tamin'ny tompona andraikitra ara-panjakana teny toerana moa zany ny alohany zany fionana tamin'ny vahoaka zany ka nisy mihitsy ny hoe fifanarahana zay natao mba hipetrahany andraikitry ny tsirairay raha ny tetianivon'ny RMDM no resahana dia isorana manokana ireo pikatroka sy ireo tompona andraikitra ao anatin' zany RMDM zany zay nisy ny avy aty Antananarivo tonga tany ary misy ihany koa ny tompona andraikitra ny RMDM tany toerana tao anatin'izay moa zany dia misy ny fanomezam-baovao ny vahoaka tany Mahajanga mahakasika ny rahapirenena ary indrindrindrindra ny fekevitra zay noraisina tamin'ny fionana tamin'ny fahatelo amby roapolo sy ny faefatra amby roapolo jolay lasa teo zay nataontsika taty amin'ny bypassy taty zany da nanana adidy sy andraikitra reo tompona andraikitra reo nitafa tamin'ny vahoaka nanazava an'izay fekevitra noraisin'izay satria ilaina ho tanterahana sy ampiariny reny fekevitra reny ary anisan'ny voalaza tao anatin' zany fekevitra zany no hoe ny tsy tokony ampiasaina mitandro filaminana ho herim-pamoretana ka na de teo azy ny fisiny le mpitandro ny filaminana dia nisy ihany ny ataontsika hoe fifandaminana teo amin'ny vahoaka
sy ny mpitandro ny filaminana ka nahafahana niatrika izany fifampiresahana teo amin'ny tompona andraikitra RMDM sy ny vahoakany mahajanga izany a ny azoma tolakandro a tokony tamin'ny efatra teo nanomboka izay feonan'izay ary ny lamina tena ampilaminana ihany koa ny ravany zany feonan'izany. Ny magaga manko député Alain Ratsimazafy de ny fanjakana de tahaka ny hoe manaroatra mibanga miala ihany amin'ny lafiny demokrasia ity satria dia mananjo malalaka izy amin'ny famorona olona etseroa, mananjo malalaka izy amin'ny fanaovana hetsika andalambe satria raisina hetsika andalambe daholo reny fanaovana diabe amin'ny lalana fitokanana sy fandehanana midina amina toerana reny fa ny ety anivon'ny fanoherana rehefa mba manana zay fikasana izay dia tsy maintsy mivoakatra ny mitandro filaminana ary ataony sakatsakana ny tanjona amin'ireny zany de hoe mba na de mamea lalana ary lay tompona andraikitra ny toerana zany de mipetraka foana le intimidation zany na le fampitahorana sy fampirorona de miena le olona tokony ho avy anatrika an'izy satria manoloana le zava-misy eto amin'ny firenena de matahotra ny ainy, matahotra n'le kisambotsambotra, matahotra n'le fanagadrana le vahoaka dia izay ny zavatra tena tadiaviny le fitondram-panjakana dola makota ozy ny filazantsika azy na kilalo maloto zany fa raha tena mipetraka anatin'le hoe tena demokrasia natao ho an'ny rehetra de afaka manao ny ataony mpitondra fanjakana de mimpanohatra ihany koa afaka manao ny ataony milaza mitatitra ho an'ny vahoaka ny zava-misy amin'ny akabeany satria tsy fahampiny ny toerana ahafahana maneho hevitra dia lasa sahirana zany ny vahoaka malagasy mandray ny hevitra zany dia ohatran'izao ataontsika Miara Manonja soa moa zany député Alain Ratsimazafy fa misy ny radio any toerana zay afaka mampita ny fandaharantsika ka eo amin'izay lafiny demokrasia à deux vitesses zay zany na demokrasia tena samy manana ny tondrany azy mifanjakana zay satria zay misy moa no nitrangana izy ireo tamin'ny amin'ny 2022 hoe tsisy ny demokrasia tsisy ny fahalalany tsisy ny fahafahana nefa rehefa tena miaina zava-misy amin'izao fotoan'izao tsika de vao mainka pira mihoatra n'izay zavatra tany aloha zava-misy demokrasia député Alain Ratsimazafy. Ampatsahivina mihitsy moa namana faniry fa andraikitry ny fanoherana no mitsikera ary voalaza sy voasoratra ao anatina lampanorenana zany atao hoe fototry ny demokrasia zany zay tokony hampanjakana amin'ny firenena republikana ary eo indrindra no ametrahana foana zany anisan'ny takina tao anatin'izay feonambe ny rodobe ny mpanohatra zay ny fampanjakana n'izay demokrasia zay mba tsy hisy mizana amitsindrinila fa mba afaka aneonevina ny vahoaka amin'izay fahitany na raha-pireneny tadio fa ny vahoaka malagasy de nametraka mpitondra tamin'ny alala ny fifidianany fa efana nampindramin'ny vahoaka io ary apetraky ny vahoaka ny hoe fitokisana amin'ny mpitondra tao anatin'izay lafi-pifidianana zay natrehan'izay fa ny vahoaka ihany koa de manana zo ny taky an'izay le tamberina andraikitra zay ary mametraka ny fanamarihana izy na ny fitakiana raha ohatra ka mivoana amin'ny zavatra natenain'ny vahoaka ny zavatra ataon'ny mpitondra zay hitatsika amin'izao fotoan'izao fa tena mitotongana ny firenena voatsela moa voatelo andro lasa angam'izay natsikatritsika fa ny FMI de namoaka fa ny ena hatrany amin'ny enina faingo ray isan-jato any taux de croissance eto Madagasikara zany hoe mbola miamahantra ihany tanteraka mihitsy ny firenena izany rehetra zany ange no mampijoro ny fanoherany ary manaitra hatrany ny tompona andraikitra hoe tsy ny fanarahana kosa ny fitondrana ny firenena any amin'ny kiso tahaka an'izao ka ireto teboka reto no tena anisany zavatra mila angatahana fanovana sy fanatsarana de indrindrindra ao ary tafiditra anatin'izany reo fitakiana maro zay napetraky ny fanoherana hatramin'izay hitatsika koa moa amin'izao fotoan'izao fa maro ireo fitakiana zay ataonyreo tompona andraikitra isatsokazina nananivon'ny sehitry ny fanabeazana zany ny fampianarana ambony sy ireo orinasa mpanjakana zay any misy amin'izao fotoan'izao ka matetika zany hitatsika fa ny eo anivon'ny fitondram-panjakana dia minimarenina sy minimikipy malona nireny fitakiana maro zay ataony ny isambatan'olona indrindra ny mpiasa-panjakana ireny kanefa dia toa manambola ihany amin'ny fanatanterahana an'ireo fotodrafitrasa zay natao isehosehoana natao
anaovana diversion ny zava-misy mariny atao amin'ny tany sy ny firenena io moa fantatsika na manafaniry fa ao anatin'ny distrikna Tsimorano tokoa no misy an'ny Analamanga Park efa anisan'ny efa niresahana teo zay fa mafisiny fa izany filomarika rahavalomanana zany nanana an'izany tetikasa sy finy zany napetraka atao amin'izany toerana zany fa ankehitriny moa le izy de nezahana ny lokon'izao fitondrany zao anaovana eraeraka mipitondra fanjakana mihitsy ny filo rajoelona mihitsy ny tonga eny toerana mitokana parka anankiray asa aloha fa nahavariana ny hoe hatramina tompona andraikitra ambony eo anivon'ny anteny meran-doolona anivon'ny anteny meram-pirenena dia tonga teny toerana avokoa ataoko angamba fa raha asa zay tsy hainao no nametraka azy teto amin'ny tany sy ny firenena no idinana hatramina filoam-pirenena de hoe mahamenatra ihany ny sala am'ireny fa reny zany ny faratapony zavatra hitany mety zay ngamba ny fahitany azy hoe président Ravalomana manko rehefa nanao an'ireny tsy de tena le oeraoera fa hoe zavatra ilain'ny vahoaka fotsiny zany mety minime zany fa important fa par rapport an'le hoe nanao lalana be satria nytretinao manko député an'era tsy mazavy de tena hoe tokony grand travaux ny ijorona filoam-pirenena tokony zavatra ngeza be fa tsy fa ny atsika ne na manafaniry ny filoam-pirenena na atao hoe 570 metatra raha mipavivita de lasa izy mitokana an'izany lalana zany misy an'izay mihitsy ary tena misy zany ka matoa amin'ny tena zany tena misy tany atsimo zany filoam-pirenena aveo zany ve tsy atao hoe manetry ny mahafiloam-pirenena azy ihany raha asa kely sala am'izany no filoam-pirenena no midiny zay tiako ihany koa no manamarika fa eo amin'le fampitam-baovao dia hafa mihitsy ny fomba hitondrany zareo azy zany hoe everina ho asa goavana lehibe ilay etokanana de eo amin'ilay toerana zay misy ny atao hoe asa vita kely ihany no miseho sary de tonony nanao asa goavana zany fitondram-panjakana zany manahirana de manahirana le izy fa isika vahoaka de efa samy mahalala any fomba fanao sy fomba fetsika sy ny atao hoe fanodikodinana ara-tsaina zay ataon'izao fitondrany zao fa mino fa tsy ho voafitaka zany tsontsika amin'ny ho avy le izy tokony misy mahamenatra ihany am'le fitondram-panjakana zany hoe asa vitan'le olona naonganao no anaovanao tena oeraoera be de niverina nandoko trano de miverina nanapaka bozaka de miverina nandoko an'le kianja le fanaovana rindrakira sy ny sisa de nanamboatra am'le baingalo sy ny sisa de nanamboatra an'le tafitrano zany hoe le zavatra efa nisy ary zay le izy hoe le lafin-javatra ohatran'ireny ahitana toetra n'le mahampitondra de alaira tsy mazavy satria tsy zavatra ohatran'ireny ohatra no andany fotoana ny alasany no atarany de otokanana na de andany fotoana ny eteny Tshisekedi de otokanana na andany fotoana le Emmanuel Macron fa zay le nitenentsika hoe omeo an'ny andraiky ny commune sy ny gouverneur sy ministre aleo mba ho an'ireo ministre reo mba te hanapaka ribango nge le ministre andreo matoa filoam-pirenena misy zavatra tokony mba ho tapahan'izy ireo any am'ireny fitokanana samy hafa ireny CSB2 de omeo ministre ny fampianarana mba manapaka riban ny ministre ny fahasalamana ny EPP manara-penitra de le fampitritra izy akehitriny misy mitritra marobe sy misy mitete aleo mba ho an'le ministre ny fampianarana izy le université any amin'ny takone Riasoavinandrina sisa aleo mba ho an'le ministre ny fampianarana ambony le lalana 500 metatra tompoko aleo mba ho am'le gouverneur le izy no manapaka azy fa ataovy am'le grand travaux ohatra le Analamanga Park zao de tena tokony gouverneur ny Analamanga mihitsy satria fananana Analamanga io zany fa le izy satria zany mahafantatra le fitondram-panjakana hoe tsy tafavoaka tsony izy manko zany raha raisy na nleky sarisary député Alain Ratsimazavy de hoe ohatra ny me mamato tena tsy kelikely ohatran'izao raha ohatra zany le Madagasikara izy de fatora tsy kelikely ohatran'izao le tendany de me manala tsy kelikely am'le le zavatra atao ambany tokony izy ilatsako anaty lavaka tena mampalahelo le zava-misy am'izao fotoana zao de lasa le filoam-pirenena daholo miantsehatra an'le zavatra rehetra na kely sy bitika azy de lasa tsy misy ho an'ny rehetra le izy ka mba te hametraka am'le plako koa ny sasany hoe zay koa tompoko mba nitokana mba ho te ho azy sary manoka kanefa efa nisy roa volana zay raha tsaroantsika tsara nitsanganan'le gouvernementa de mbola misy ministra tsy nitokan-javatra mihitsiny
zay tokony ho anjaran'le ministera le izy ohatra raisitsika fotsiny nge zao hoe ahoana ny eritreretitsika amin'iny fahatelopolo am'zato taona ny omi iny sy lay fanamboarana an'lay atrano zay ahafahana mpiarakara marary nefa misy ministry ny fahasalamana eo a de tsy voasoratra ao anatin'izay fa de hoe ministry ny fiarovana sy ny filohan'ny republika ao anatin'izany zavatra somary mahagaga ihany lafa zavatra ohatr' za fa misy moa zany le mpikambana ao anatin'ny gouvernement efa tsy midongo tsony satria de hoe alolo mba tsy voelingely ohatran'izany a le base opérationnel avancé na le détachement en sécurité reny zany a tsisy ministry ny fiarovana na ny secrétaire d'état la gendarmerie mitokana am'ireny fa de lasa amin'ny filoham-pirenena daholo lay kanja manara-penitra de tsy lay ministry ny fanotanjahantena zany hoe inona moa ny tenentsika zany titsentsika zany de hoe misy asa normal tokony misy tompona andraikitra normal manao an'le izy fa lasa amin'ny filoham-pirenena zany a no sady eo amin'ny présidence no filoham-pirenena no membre ny gouvernement no filoham-pirenena ny gouverneur no filoham-pirenena ny be ny tanàna dia lasa ohatran'ny hoe mpandobary izy ihany no matsaka rano izy ihany mandrehatrafo izy ihany misoronafo izy ihany manofa vary de izy ihany rehefa aveo no mahandro vary de rehefa aveo rehefa matamoaka le vary de tsy te ho tompona andraikitra izy fa mitady indray am'le hoe lay tompony vilany ndray no mety ho diso anatin'izay deputé Alain Ratsimazafy aloha raisitsika amin'ny sary ohatran'izay le izy mba hahafantarany le fitondram-panjakana ohatrohatran'izany ange le endriky le fanjakana tantanareo hoe fa ny rehetra zany raha mieritreritra hoe mba hanao zavatra tsara sy lova zavatra tsara ka ny teny deputé Jererandrembolaina teo le hoe jery todiko ny lasa de mba te hanao zavatra tsara kanefa tsy zay ny zava-misy deputé Alain Ratsimazafy ya araky nefa nresantsika teo de manahirana ny fifanitsahana ndraikitra sy ny tsy fanomezana asina ny tsirairay ao anatin'izay toerana na ny endrena na ihany koa ny toerana na voafidy zay io moa zany de hitataratra ny tsy fahaizan'ny filohandry Rajoelina am'izay le hoe rafitra tanatohatra misy ato amin'ny tany sy ny firenena zay a fa ninina hitsahana sy ninina okosehana avokoa ny tokony andraikitra zay tanany tsirairay fa tiano samborina avokoa na horaisina tanana avokoa ny rehetrarehetra nefa ny izany de hitataratra amin'ny hoe tsy fahaizana mitantana zany zay tsy fahaizana mitsinjara asa izay a dia hiteraka olana zay atsy hoaty satria tsy maintsy anana endrika reo tompona andraiky satsikajin'ireo hoe fa inona ihany ary zany no izay izy azy zany ao amin'ny andraikitra zay tanany a fa toa salivanina avokoa zany andraikitra zay tanan'izy ireo zany ka mba ampitaina ihany amin'ny filohan'ny republika mba fataro ihany reny zavatra zay tokony atao fa toa meny mpitazany aty ivelany aty hoe zao ve no hitantanantsika ny raharaha eto amin'ny tany sy ny firenena tamin'ny faran'ny herinandro teo deputé Alain Ratsimazafy dia nisy lehibe anantokiray nidina tany faritra Moronmanitany mpiaraka am'izao fitondram-panjakana izao ary mpiatrika ao anatin'le hirimarana isika rehetra miaraka amin'Andriamatoa Andry Rajoelina mpanangana lay Armada ihany koa ary ao anatin'ilay vovonana zay manana candidat zay manerina amin'ny faritany fa ny menimenina hoe tsy mba anisany nahazo toerana tao anatin'ny membre ny gouvernement ary miteny mihitsy fa hoe mitavozavoza ny fanjakana am'izao fotoana zao de fantatry ny rehetra ny tiako tenena am'izany fa ny lehibe any antoko asa vita ny fampitsarana zany fa tafarany herinandro teo ihany koa de misy fanazavana ny amin'ny hoe mety hanaisitra gouvernora ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny filohan'ny republika zany satria dia misy mety tsy mahafapo ao anatin'izany asa izany zany rehetrarehetra zany moa de ahitantsika taratra tamin'ny larbi teo ny amin'ny hoe de navadika indray zany tahaky ny mahazatra hoe nesorina le tale général ny Jirama de ohatrany hoe laza fomba fiasa vaovao fa io moa zany a de ny teo foana ny teo novaina le PCA de tsy hita zay vokany zay tena akaiky ny filohan'ny republika de novaina ihany koa lay tale généraly zao zany esorina le tale généraly navadibadika reo DG sy ny DGA rehetrarehetra ao anatin'izany Jirama zany natao ny tarifa optima natao ny karazana tarifa rehetrarehetra social économique confort e super confort e sinsisa tsisy vahaolana mihitsy ao anatin'le Jirama fa vao mainka raha fahampitehana ny zava-misy am'izao fotoana izao de rehefa mahita an'izany tsika deputé Alain Ratsimazafy mino tsika fa lay lehibe any antokavy toa tsy mpanohatra no miteny hoe mitavozavoza le fanjakana ary le fikasana indray hanovany le mpikambana ao anatin'le gouverneur de everitsika sady efa tsy ara-dalàna moa zany deputé Alain Ratsimazafy ny hoe miala amin'ny fanovana gouvernement
manova gouverneur manala ny DG sinsisa de ohatrany hoe kotizafiany lekisisy I raha malaly io namana faniry ary anisany manahiratsana ihany no mijery an'le zavatra misy am'izao fotoana zao hoe efa manomboka miala am'izao fitondrany zao avokoa ny rehetra ary efa manomboka maneho ny heviny izay zany a no ahitana taratra fa efa misy mihitsy a ny tsy feteza ny mpitondran-draharaha mpanjakana ao anatiny zany gouvernemanta sy ny fedidinany republique zany raha ray aman-dreny ohatrany reny zay tompona andraikitra anisany nametraka an'izao fitondrany zao tamin'ny fotoanandro no efa sa manambara imasom-bahoaka ny fitavozavozan'ny mpitondra mamany olana eto Madagasikara le nahazatra azy eo amin'ny faharoa taona sy tapan'le fitondrany eo am'izay izy manomboka mitety faritany sy miteny iny ary le fambara ka efa miseho mifambara rehetra anjarantsika vaoaka malagasy sa ny mandray ny fanapahan-kevitra mifanindran-dalana am'izay fa efa tsy mety tsony ny zavatra iainantsika am'izao fotoana zao ary tsy mendrika ny vaoaka malagasy zao endrim-pitantanana misy am'izao fotoana zao satria araka ny efa nambarantsika ombenombeny a dia miaina ao anatin'ny fahasairanana ny vahoaka raha tany amazangany tenako tamin'ny herinandro iny namana faniry fa presaka tamin'ireo olona sokajin'olona maro samihafa fa ny fehany de zao hoe tena sahirany zay am'sehitry ny fandrarana de tsy mandeha araka ny tokony izy tsony ny fandrarana zay atao am'sehitry ny fizahatany moa zany dia vitsy de vitsy a ny malagasy a no any mahatonga makarivotra any am'zany toerany zany no lay tsy fahafahamanao zany am'sehitra arabola indrindrindra no tsy ahafahany malagasy a miroso am'zany nefa dia anisan'ny toerana zay atao hoe fitsidikitsika izany toerana zany amin'ny vanim-potoana ny fialatsasatra de efa miaina de miaina zany rehetrarehetra zany ary ny fandrarana de efa mitotongana de mitotongana eo ihany koa namana faniry tsara ihany ny manamarika fa izao fitondram-panjakana zao a de efa manomboka amin'ny hoe tapidalakale nahitana taratra an'izay de ireo karazana fanodinana ny sain'ny malagasy hatrany am'ireo fampanantenana maro samihafa zay tsy mbola mitsahatra manao an'izay fampanantenana zay izy niainga hatrany amin'ny fampelezan-kevitra ka mandraky ty androany hitantsika ireo tetikasa mbola ezahana ambabona ny malagasy am'izao fotoana zao ny tiako tsondrina namana faniry de ny hoe tsy adalatsony ny vaoaka malagasy ary tsy ho diso lalana izy raha pitso satria efa fantany a ny zavatra zay nampananteny anazy ka vao maka napitsoka azy tao anatin'izao lavaka lalina amin'ny fahatrana zao ka inoko a fa hitazona an'izay fomba fijerin'izay ny vahoaka amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra raha pitso raha afaka pitso ya amaraparantsika député Alain Ratsimazafy zava-dehibe zay fanazavana zao fa aleo angamba ny verina kely am'izay tsika satria fa mandeha le fotoana manana programme resaka fitsangatsanganana fionana lehibe satria moa zay hoe miaina le antokotiky Madagasikara ary mihetsiketsika daholo ny any fokotany ny commune ny district sy ny faritra rehetrarehetra any mahafinaritra ary raha ny vaovao azotsika am'izao fotoana zao a dia efa le olona mihitsy ny miezaka manetsika zany a fa tsy hoe mantantsony ahoana ny calendrier anareo any foibe rovina tonga aty aminay fa efa tena tototry ny calendrier na ny foibe raha ny vaovao fantatra am'izao fotoana izao député Alain Ratsimazafy ka misy an'le zavatra karakaraina amin'ny fa 30 ny volana Oktobra io ary everina angamba fa tsara ihany amafisin'ny député Alain Ratsimazafy satria tena ngeza be io hetsika karakarainy tanora tiako Madagasikara io misaotra indrindra namana faniry ary eto moa zany de manentana ny mpikatroka team rehetrarehetra atao anatiny zany district Antananarivo Atsimondrano zany zay koa nefa tsy hoe ho tonga namana vao mavomavo fa asaina avokoa isika zay mpikatroka tiako Madagasikara am'ireo commune am'ireo district manodidina zay afaka ny amonjy an'izany fitsangatsanganana lehibe zany a ny fodikevitra moa de hoe mba ho firaisankina any mpikatroka tiako Madagasikara indrindra atao anatin'izany district Antananarivo Atsimondrano zany a natao izy io a amin'ny 17 ny volana Oktobra ho avy zao andro asabotsy io a noko fa andro tsy fiasana zany a ka marotsika no ho avy amaly an'izay antso sy fanentana an'izay a manomboka amin'ny fitora maraina de efa misokatra ny vavady ary araka ny fanambara tetsy ampiandohana dia
misy moa ny manafana ny fotoana ny toerana ireo artista anisan'zany a ny realson reo black arianna izy telo mirarareo zany a no anisan'ny mpanakanto ho avy any mbola misy ihany ko reo mpanakanto zay atotsika hoe artiste surprise ho avy eny toerana anafana ny fotoana fialambolitsika amin'ny fotoana io mariana fa afaka mitondra sakafo maivantsika avy any atokantrano tsiray avy any kanefa ihany ko atsika zay mety tsy nahavimbina de efa misy ny fivarotana ireo sakafo toy ny vary sy loka eny toerana misy ihany ko ireo tsakitsaky isan-karazany ny rano fisotro de misy eny toerana raha mafana ny andro de hitatsika ihany ko ireo klasy zany zay mety apakanjijika atsika rehefa mafana ao anatin'zany lanonana izany tsika menakavy izany rehetra zany dia natao indrindra mba ametrahana n'izay endriky ny firaisankina ny mpikatroka atika Madagasikara zany ka anasana antsika rehetra tsy akanavaka indrindra isika atao anatin'zany distrika na Antananarivo Atsimondrano zany isorana manokana moa ny tanora atika Madagasikara zay antsoroka indrindra amin'ny fandaminana rehetra ahatotosana an'izay feonan'izay ary eto ihany ko no ampasahivina atsika fa misy ny atao hoe hofatoerana anga zany moa fa tsy hoe vidim-pidirana akory zay amin'ny vidiny mirary de mirary 2 ariary ny hofatoerana zay alohantsika ny amin'ny toerana io amin'izay fotoan'izay isy ny fandaminana maro isan-karazany zay isiny ny filaminana ao amin'ny fidirana sy ny fivoahantsika eny amin'iny toerana iny tsara ihany koa nefa ny mampatsiahantsika fa mahakasika ny redynamisation dia araky ny fanambarana namana faniry teo de vita omaly ny tao anatin'ny redynamisation tao amin'ny commune Pitatafika zay natao teny amin'ilay votel teny omaly zay anehoana ny fisaorana era-poeran-tsaina atsika menakavy zay tonga namaly ny antso amin'ny omaly satria de maro tsika ary tsy ombo mihitsy ny efitrano zay natokana anaovana an'izay feonan'izay omaly ary tao anatin'izay feonan'izay no nanazavana ny mahakasika ny rindran-damina ao anatin'ny redynamisation sy nametrahana ny rindrindra andreo rafitra rehetra izay tena anivon'ny fokontany sy ny tena anivon'ny commune ary vita somatsara zany ny mahakasika ny jeune team amin'ny femme team ary koa ny team amin'ny ankapobeny zay fatatsika ny hoe foko team sy ny com team tsara ny manamarika fa amin'ny asabotsy ho avy zao fa 13 ny volana Oktobra de any androibe indray ny fotoanatsika anao an'izay redynamisation zay ka ao amin'ny dokotera miadana na dokotera Norbert izy tsika ao Akadivory ny fotoanatsika mpikatroka atika Madagasikara ao anatin'izany commune Androibe zany manomboka amin'ny 7 ora maraina ny fotoanatsika ary isy mihitsy ny nofika eny amin'ny tampihavanana zay rahantsika amin'ny atoandro mba ahafahana mifantoka tsara ao anatin'izay fametrahana ny rafitra sy ny tontolo ny redynamisation izay akoatran'io moa zany amin'ny alady ho avy zao zany hoe ndray andro aorinan'ny ny amin'ny commune Androibe dia ny 24 ny volana Oktobra zany de any amin'ny commune Ambavatontokana indray no anaovana an'izay redynamisation zay ka anasana atsika rehetra mpikatroka atika Madagasikara na isika zay maniry hiditra ao anatin'izany antoko zany na ihany ko isika zay efa tao ka somary nivoaka kely tao anatin'izay antoko zay mba hiverin-dalana fa ao anatin'ny redynamisation de misokatra ny varavarany antoko mandray atsika rehetra ametraka an'izay hoe fameloma maso ny antoko tiako Madagasikara zay isika le manao redynamisation mihitsy tokoa no makariary andohany le fitondrana deputé tsy mazavy ary mahatonga azy ireo miazakazaka amin'ny tokanjavatra na de tsy tokony hoe anjarany ara de mangalam-pinana ny anjarany hafa eo ihany ko le hoe miezaka manao zay tsy afahantsika mifampikasokasoka amin'ny vahoaka na mpanohatra io na tiako Madagasikara satria fantatry izy ireo lay efa fahatsompanantenan'ny vahoaka sy le efa fahatongavan-tsain'ny vahoaka amin'izao fotoana zao
zao de mihetsika zany tsika manao redynamisation de marary mihitsy ny sain'le fitondrana sy ny mpanao anazy hoe tena ahoana ihany ary ty oetondray zao de hotonontsika fa amin'ny fahatelo amby roapolo ny volana oktobra ny any frantsa any efa manao ny azy de fahatelo-polo ny volana oktobra erin'io ndray ny RMDM diaspora ihany ko efa iona amin'ny vatana izy ireo ampisampikatraka fa mety any Toulouse any ny anatanterahana izany oetitsika ohatran'izay satria maro be izy fa raha ohatra ka ny calendrier ny redynamisation ny oetitsika eto deputé Alain Ratsimazafy de tsy ho ampy mihitsy ny fotoanantsika de ozy ny olona fa ahoana foana raha fa tsy maintsika omentsika avana ny atokotiko Madagasikara sy ny hetsiky ny RMDM anatin'ny lafin-javatra samihafa fa tena ity ny amaranantsika azy deputé Alain Ratsimazafy de anaovantsika bravo félicitation izy Folomena-da zany zay afaka teo anivon'ny tribunal administratif reo mpanolotsaina ny tanàna zany zay nitoriny ny be ny tanàna zany ny amin'ny any esorana azy ireo tsy ho mpanolotsaina ny tanàna dia nandesy izy ireo ny resilava moa zany de resilava eny foana satria fampitony fitorinana azo ny mpanolotsaina Clémence iny ary ny fitambarambian'izy Folomena-da de iny zany voalohany de mbola resilava ihany koa teny anivon'ny fitsarana teo anivon'ny fiadinan'ny tanàna Antananarivo zany manoloana zay hoe antso-jay sy fiezana zany zay fanampitehana andreo mpanolotsaina ny tanàna zay amin'ny lafin'ny karazana fanenjehana maro samihafa fa mbola mipetraka izy ireo ary raha ny afatra voarahintsika de hoe mitondra ny afatra ny fisaorana ho an'ny voaka Antananarivo sy ireo olona rehetra zany zay nanotrina azy ireo tany amin'izany tribunaly tamin'ny zoma izany nisy solombamboaka teto amitsika moa zany nanarika izany raha ny fantatra dia ny solombamboaka feno raha lambo manana ny solombamboaka fetra raha lamjafombololona ny solombamboaka Rambosalama Emilien sy ireo avocat tahaka ny maître Olala tahaka ny maître Eloa zay anisany nanao ny fiarovana anreto mpanolotsaina ny tanàna reto sy ny voaka maro be sy ireo mpikatroka zany zay manome zay firaisankina izay raha ohatra ka tahaka zany foana nataontsika dia hirosoaingana ary afaka mijorotsika manoloana zay tsindry sy manoloana zay hoe fanampitehana ny voaka Malagasy ireo ambaratonga ndrafitra sy ambaratongan'olona zay manana fijoroana samihafa izay amaranantsika azy deputé Alain Ratsimazafy. Ya dia manatitra ny fisaorana sy fankasitrahana ho antsika vahoaka zay nanaraka ny fandarana Miara Manonja tamin'ity andron'io ty isaorana manokana namana faniry sy namana Rina Rabe Mananjara ny solombavambahoaka zay nandray anjara teto amin'ity fandarana ity androany ary tsy adino ianareo teknisianina de mametraka ny veloma finaritra tompoko lasy tompoko vavy.